Omarana fietsika kely sady mira eo tongotra fotsiny Izy mamatsay isan'andro mamatsay isan'andro Jehovah Jireh manasitrany ianao raha marary izy eto izy androany raha sendra marary Jehovah Rafa izy ilay tsy mandao anao mihitsy izy tsy mandao miaraka aminao eny fo miaraka amiko fo Jehovah Shama raha matahotra dia manome fiadanana ao esoafy masoandro sady misaotisaoty no mila mafy zay rehetra ilay raha mararana dia izy manasitra ao aminazy ny fahafenoana ny olona mety andrahanao fa izy eo fo izy tsy miala zany fa fitiavana mandrakizay no tiavana anao raha ianao isan'ny fary amizay dia misotisoty ho an'Andriamanitra aiza le orakoraka ho any Jesosy eo ihany eo ampisanganana ihany bezatenia ao hoe mba miorako ngeza be ty soavy masoandro ty fa be dia be koa tsika tonga eto ao hoe mba ataovy zay orakoraka mbola tsy nataonao hatram'izay ataovy ao an'Andriamanitra satsaina io izy manatongila sofina eo izy ataovy tonga any le orakoraka raikitra aza mijery le orakoraka leo akaikinao a fa ninao ataovy mafy be isa roa telo dia zao raha ianao isan'ny tonga eto androany dia manomboka androany raha ny safitan Jesosy ianao a zay le safidy tsara indrindra nataonao fiainanao fa manomboka androany zay rehetra nataonao dia tsara foana io anjare ohatria eo are soafy misotisoty ho any Jesosy ray ro
afaka mipetraka tompoko araka le lazaina teo a atsaka an-tanana hoe zay ankizy kely mipetraka eny ambony seza eny zay ankizy kely eny ambony seza eny mbola misy mieritreritra za zany aiza ho aiza am'izay zay ankizy kely eny amin'ny seza eny mahafinaritra be nareo misaotra fa misy nareo a fa mbola be deabe ny ray aman-dreny ariariana ry misy tonton tantine papa maman a dia dao ny ankizy kely a mba angatahana mba anome seza an'ireo olon-dehibe zay mbola ao arinao satria misy bevoka mitrotro kely ariariana ry dia mba homena toerana dia tompona ndraikitra mba mijeran'izay ankizy kely zay zafady a dia re zay efa enony zareo zay dia miresaka amin'izareo tsika dia omentsika toerana andreany vogue ndao tsika tia tanana maveo any voninahitryandriamanitra vogue a reo manao akan maitsomaitso a an'olotra zavatra ho atsika zareo ndao ary ay andiry zareo ndao ary ho atsika zay mitondra marary na enao mihitsy iny a isan'izay a misy toerana natokana ho an'ny marary tompoko ao a efa misy tompona ndraiky aza misalasala fa reny manao akanjo maitsy atsangana ny tanany tompona ndraikitra eo mba ho hitan'ny zareo atsangana tanany tompona ndraikitra reny manangatanana reny a manantona raha sendra tsy hitanao le toerana fa efa nisy natokana ho an'ny marary ao Finish this race.
Anetehakatsika tompoko ankasitratsika ny vogue. Vogue zay reo a. Dao mbola hitehaka foana moa e. Mahafinaritra be raha misy tanora tsy resany fahatanorana. Tsy misy fahatanorana amin'ilay ankoatrany ao amin'i Jesosy zany. Raha mbola tanorana dia atotono an'Andriamanitra. Rehefa misy manao zavatra eto a, raha te hitsanga ianao dia mitsangana. Raha te hitehaka mitehaka, tsy voatery hoe misy miteny ato vao mitehaka tsika. Dia sady anatin'ny fotoana ohatr'izao koa mampafantatra, mety mahay nikazana mozika ianao, mety tena Jesosy a, izy ny tompony zavatra rehetrarehetra. Mety hoe vaovao aminao le izy fa zao tena androany sakafo fotsiny, avelao ny tompo hiasa. Dia mbola hiteo anatin'izay tsika, raha fangatahany ty zokobeako ty a, daholo mba hitsangantsika. Fangatahany manokana zay, ao mba hitsangantsika. Dia ampianatra hikakena nareo a, dia mamaly fotsiny nareo. Vao miteny aho hoe ao ve sa tsy ao hoe, dia mamaly nareo hoe ao e, ao e, ao e. Any amin'ilay farany atao mafy be. Raikitra mbola misy tsy mitsangana. Dry mahafinaritra raha gany olona tia soavy masoandro andao tsy kitehaka ho an'ny tompo ny amin'ny fisinareo. Ao re, ao ve sa tsy ao e, ao e, ao e, ao ve sa tsy ao e, ao e, ao e, ndao nasika mamritosy koa ao iara international. Aizany orakoraka hoany Jesosy ary tena ankaliny ao akaikinao sady mitsitsika anao hoe ho avy Jesosy hoe vonona ve anao hoe dia antanio izy ao tsara ve anao hoe dia valio izy hoe zary ny tena ao a averenary ao ve sa tsy ao hoe ndao ary aizany tanatsika ary ambonimbony zay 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 aiza le tanatsika ambonimbony ho an' Jesosy tsy afaka ampoko tsy afaka antsaiko ny fitiavanao Jesosy ka irako sy irako reny izao tontolo iza zay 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 ambony ary tanana ambonimbony tanatsika e zay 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 tsy afaka antsaiko tsy afaka ampoko ny fitiavanao Jesosy ka irako ho tantarako ho reny izao tontolo iza zay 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 ny firiako anao Jesosy io tsy atako vazivazy na hititaka ami io tsy asiko barazy ewa ewa zay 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 sava sava ewa ya ao ve sa tsy ao e Ao e, ao e, ao e. io ve sa tsy hoe
miara abanao tonga amin'ity fotoana ity androany. Natao anao mihitsy ity fotoana ity. Eny, natao anao io. Natao anao zay tonga eto. Tononona aminao ny fiadanana. Tononona aminao ny fahasoavana. Ko andao ary hiaraka ampanao salamo isika manao hoe ihira ho an'i Jehova aho. Jehova no heriko sy fiderako. Izy no Andriamanitro ka ankalaza azy aho. Any Jehova ny tany sy izay rehetra eo aminy. Izao rehetra izao sy ny mponina eo aminy. Fa izy no nanorina azy tambony ranomasina. Tambony rano no nampitoerany azy. Iza no hiakatra any an-tendrombohitry Jehova. Ary iza no hitoetra amin'ny fitoerany masina. Asandrato ny lohanareo ry vavahady. Ary misandrata ianareo ry varavaran'ny fahagola. Mba hidirany mpanjakany voninahitra. Iza ary izao mpanjakany voninahitra izao. Jehova mpiady mahery. Jehova tompony maro. Izy no mpanjakany voninahitra. Izy le naneko tonga nofo mba ho famonjena izao tontolo izao. Izy le naneko nombona tamin'ny azo fijaliana mba hamonjena anao. Izy le naneko ho faty ka nalevina. Izy le nandresy ny herin'ny fahafatesana ka nitsangana. Izy le niakatra any an-danitra ka mipetraka eo ankavanan'Andriamanitra raitsy toa. Ka Jehovah ny lohalika rehetra na any an-danitra na ety an-tany na any ambanin'ny tany. Izy izay ivony ity fotoana ity androany. Jesus Christ, Jésus-Christ, Jésus Christi. Hallelujah. Ianao ko natao iakoaka aminy androany. Ianao ko natao anandratra azy androany. Ny vononany, sakafo ny fonao. Resy ny antsaranao androany. Misy. Afaka mitsangana ve zanak'Andriamanitra ny soavasoany. Afaka mitsangana ve vahoaka ny soavasoany. Any voninahitra ilay avy ity. Le mpanjaka ny mpanjaka. Le tombontombo. Le izy ho mandrakizay. Atinao tsika hitsanga. Afaka mitsangana ve ny vahoaka ny soavasoany hoe. Dao tsika hitsangana. Dao tsika nandratra azy. Ataovany izao lalao anankiroa. Ho an'i Jesosy. Eo fotsiny. Asana ataon'Andriamanitra ny tananao. Raha manetsika dia tsy ho mafy mihitsy. Aza mihafahafa mihitsy. Jesosy atao soavy masoandro androany e. Jesosy ianao nivo fotoana atao androany. Dia zay Jesosy maniry hoe hisandratra ianao n'aiza n'aiza. Hisandratra ianao atao soavy masoandro androany. Ndao ataontsika ambony tanantsika ho an'i Jesosy vonina venao. Maniry venao hisandratra ao momba anao rehetra Jesosy. Maniry venao hisandratra eto Madagasikara Jesosy. Dia ndao ohatr'izay fotsiny. Dia tianao le izy androany. Soft masoandro, ufanevo, atsangany soft masoandro. Jesus Christi, irina Jesus isandratra. Ufanevo, awiteny soft masoandro ianao androany. Dia tianao le ila, dia ila fotsiny. Iaky ny olombelona rehetra. Fa izy ihany. Bitka kjell, så! Asa mihafahafa mihitsy e! Mbola misy tsy mihetsika ao. Asa manaiky teneny no fomba ampiatseo fotsiny. 1, 2. Ataovy ambony fotsiny tananao. Rehefa mandra tanana ianao. Zay manambary fa
loatra ny mpandresy ianao satria ilay efa naresiny izao rehetra izy no mpanjaka anao atsangana ambony ny tananao atsangana ambony ho an'izay misy tanana etsovy masoandro raha mananganina tsy ho anay fa ho an'ilay mpanjaka ny mpanjaka izy ray ry metrika iakofa izy ray andohaliny loalika rehetra ataovy ambony mihitsy ho anao zany jesosy aho raisontery raisoniatsy raisony voninahitra mandrakizay ikainay mafetra fa ianao ny mpanjakanay ianao ny tomponay ianao no ekenay ianao ny fanevanay Masoandro mampety ho an'Andriamanitra ray roa teso manasea zay ataony manasea ataontsika manasea mbola itoan'andratra jesosy atratsika ny olo rehetra manam-pofonayna rehetra iaiky fa jesosy kristy no tompo as I pray praise the Lord that means praise the Lord and everything as I pray praise the Lord praise the Lord praise the Lord oh my soul the Lord oh Samson praise the Lord the Lord oh my soul amen bola puna di asa mbola mipetraka ho an'izay mipetraka tokony mbola hitsangana mafana ve fideranao jesosy eto zao androany mety misy tanorana anankiray raha manontany tena hoe ahoana ary ty resaka ty a ny zavatra afaka zaraina fotsiny androany hoe zay dia tanora tany amin'le reviny zao tontolo zao taloha dia nitsipiny jesosy dia tody an'ilay tena hoe jesosy kristy no ilaitsika dia nanatona any jesosy androany koa fotoananao rahalahy androany koa fotoananao ranabavy ho any jesosy dia aza misalasala ianao anatona azy aza misalasala ianao mandray ny feo rehetrarehetra zay mandeha eto androany amen na ve dia zao aiza le tanantsika teo hoe ataovy ambony kely sady ilalao kely tsika eto androany zay dia miaraka midoladola kely makany amin'ny akavia sy miakavanana fotsiny tsika roe ahoary hoe rehefa misy ohatra izay dia akavia dia ohatra izao akavanana akavia
Mbola misy tanana tsy miatsangana aiza le tanantsika yo arahana vatana kely izay mihitsy soafasoa rehefa mifety amin'Andriamanitra dia io mouvement d'ensemble io no manamarika fa miombona ho iratsika miara-mihetsiketsika zao le fiombonany Jesosy rehetra feonao hoe mahakahaka Andriamanitra manjaka amin'izao rehetra zao zao atsakantany zay malagasy amen hey be deaibe ke nivahiny ariariny ery misy vazaha be deaibe retsy bonjour ça va oui atsakany tanana zay malagasy dia zao manananjaritsika amin'ity firenentsika ity dia androany anatin'ny tiry ty sady miteran'Andriamanitra tsika no manona ihany koa fa Kristy ho an'ny Madagasikara ary Madagasikara ho an'ny Kristy zay fotsiny le tononkira Kristy ho an'ny Madagasikara Madagasikara ho an'ny Kristy nao maveritsika hoe ataontsika engakengana Kristy ho an'ny Madagasikara Madagasikara ho an'ny Kristy yo Kristy ho an'ny Madagasikara zay fotsiny DJ ndao are yo fotsinareo Gasikara ho an'ny Kristy zay fotsiny Gasikara ho an'ny Kristy averitsika Gasikara ho an'ny Kristy Gasikara ho an'ny Kristy dia miala misotso Madagasikara one Christy yo yan Christy one Madagasikara Madagasikara one Christy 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 Christy one Madagasikara Madagasikara one Christy
faly venao tonga eto androany ohatrany tsy olona faly zany faly venao tonga eto androany manisa telo dia iorakoraka mafy mbola tsisy ohatry zany ianao ho an'i Jesosy fa tsy ho anay isa roa telo rasoloha tsy ho anay le izy fa raha ho an'i Jesosy dia mbola tsy ampy zany farak'izay mafy sady arahantsika tehaka sy iorakoraka mafy isa roa telo halleluja iza mifaly tonga eto androany Si fare calasa non sai era si falei vero fitaina menona fandresena viu bina no sana sai miara que se queres vira si fan falei bene fitaina menona hey lazão fandresena viu bina no sana sai Yari fa Yarifa, sige na ptera na niara ira mafia ndwan. Yarifa. Nyana ptera na vela sige ira mafia se fal ret. Yarifali. Atov maf maf van Jesus. Hey!
Yari you be now. Fasariana. Fasariana. Avesiga yan. Fasariana. Avesiga yan. Fasariana. Sura cura kama fantu. Hallelujah. Domba yari tsangana amin'ny toerantsika rehetra zay faly rehetrarehetra. Iza mifaly androany. Za tena miteny hoe fahasoavana manokana ho antsika eto Soavimasoandro zao fotoana zao. Ary tsy maintsy misy fiantraikany amin'ny tanànantsika zany amin'ny anaran'i Jesosy. Raha faly ianao ioraka mafy sy tehaka mafy an Jesosy androany. Zay rehetra faly dia hiara hitotorebika androany andio an Jesosy. Halleluja. Alefara. Vonina ve ianao e? Ao. Miaraka amitsika. Ao.
teka, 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 teka. Ai salletana não me teka. Yoia. Eu te quero teka, eu te quero teka. One, two, zay. Afaka mipetraka kely fotsiny makainy. Aloha ampiomana aloha zay vao tonga. Ohatrohatr'izay ny reveto a. To dia vao tonga sao dia mieritreritra hipetraka fotsiny. Fa fiderahana eto. Efa any an-danitra plus raha ianao eto tsy anao dia ahoana zany rehefa tonga any. Izandray ny jerenao eo tsy na zaka tany tsy nampiomanana amin'izay zay. Atsaka tanana zay vao tonga. Ohatran'ilay efa tonga tao ihany ny manangan-tanana. Dia zao rehefa raikitra to dia mitsangana. Raha misy marary eo, raha te hanohatrotra to dia mandihiza ho an'ny tompo. Fa afaka nasitrana anao anatina fideran'Andriamanitra. Andriamanitra eto izy. Tsy hoe rehefa toriteny ihany fa efa eo izy. Efa afaka miasa izy. To dia manaovy. Ataovy satria ianao dia niforonany amin'izay. Amin'izao fotoana izao misy an'izay rahalahy zay rahalahy mahafinaritra be zay avy akaikikaiky izy fa tsy avy lavitra. Izy izy tsy ho any Europe fa eto Afrika any Joseph Dafne anarany dia hitarika antsika ao anatin'ny fiderana izy miaraka amin'ny Lihoanjota. Ndaontsika mbola horakoraka mafy eo an Jesosy. Nareo kosa tokony efa maheno hoe Joseph Daf zany tokony efa mitsangana fa hideran'Andriamanitra. Sakarakory misy nitsangana rapita be mihitsy ozy izy ndao ary titata. Tsy maray horakoraka mafy an-tompo La zao ny akaiky hoe mbola tsy vitany momba anao e. Tenen'io Jesosy vao manomboka ny tantaranao Misy fomba fiteny zay hoe da mama hono tompon'olona clé hono Tsy riva ny tompony kilalaka ozy zara. Fa androany kosa atsika hiteny iza ny tompony teny farany Iza! Classica. Tamanjandulu bikelinayo Danatiali na magina Tungani andro ni famonjena rai Stakatini saina Fumbani avino Zao tontolo izao dia nilaza fa hoe Tsisy intsony ny azo andava Fio aminy izay tsisy azo ale Manao lalana Iza Tompony teny farany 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 Journey mumbanao Fazana kabulu zavanisi Stakatini saina Fale biazani Zotutuli zoteni nazafoe Tisitsuni niazwandao Fio amini zetisi azwale Manolala
Waptiwela Jesus at Zanve Ramana tena se no te ufa fena una trantana no For Viandrina Sosieno Ulna Faoni Jai Tietu Fine Jamira Ewani Lale Madrakiza Ditu Mipure Cheti Yana Zuch Quero subir e Sosieno Leva pra carinha Diz leva pra carinha
zay tsy andriko hoe hoavy avereno farana fanantenana mafy tsara de Jesosy zay naty mariazy ny fiangonana mariazy ny fiangonana hoavy zay tsy andriko hoe hoavy fanangonana teneny olona akaikinao raha mihaino tsara ny toroteny androany ianao e avy reny tsara raha mihaino ny toroteny androany ianao e dia tsy ho possible ho diso anjara amin'izany satsy zany e Alléluia. Alléluia. Ny hoe alléluia hoaveriko kely aminao tsy hoe fomba ampiangonana fa teneny ilay akaikinao hoe tsisy hoe zandriny hitanao rehefa tonga any an-danitra ianao a dia zany no ho firesaka any tsy aleonao zao dia mikotrana sao dia gagagaga be ianao rehefa tonga any dao verintsika hoe alléluia anao fanatitsika zao alléluia anao fanatitsika anao partage fo kely aminao mikasika ny fanatitra misy fotoana ny olona indraindray mahatonga azy tsy tia manome dia tsy fantany hoe inona ny zavatra nomen'Andriamanitra anazy inona ny zavatra nataon'Andriamanitra teo amin'ny fiainany androany ny momba antsika rehetrarehetra io dia Andriamanitra daholo natoy izao anao androany alléluia alléluia mba jereo ilay akaikinao raha mbola miaina izy ne mbola miaina tsara ilay akaikinao Andriamanitra nanome rivotra ho anao androany mbola tsisy olona mihitsy nanjely anankiray nitaky fakturana rivotra tao aminareo hoe tapaka ny rivotra ao aminareo raha-pitso fa mbola nomen'Andriamanitra gratuit foana zany isan'andro alléluia ny masoandro dia mbola nomeny atsika foana isan'andro fa tsy hoe somary efa sarosarotra kely zao ny fiainana dia atao ambanimbany ny masoandro fa mbola nomeny anao ny masoandro androany ny fanatitra dia reconnaissance anao amin'Andriamanitra fotsiny alléluia dia omany ny fanatitra anao dia hivavaka dia hihira ny louange ao anatin'izany mivavaka tsika tompoko raha eo androany mankasitraka anao fa mbola afaka manome izay androany Andriamanitra hoe zay rehetra zay nitahinao anay ihany sombony amin'izany ihany mba hanomezanay androany mankasitraka tompo malala androany dia amasino sahaja ny fanatitry ny tsirairay avy zany misaotra Jesosy alléluia amen Tenatico indrindra malala ny foko ianao Jesosy sy antakaloko an'izany za tsy hosoloko ninonine fa hatramin'ny farany etsika sy anao hatramin'ny farany Tenatico indrindra malala ny foko ianao Jesosy
ivavaka ho an'ny fanatritsika tompoko a mangataka aminao a sandrato atria aloha ny tananao a fa ivavaka ho an'ny fanatritsika amin'izao fotoana izao raha eo androany a misaotra anao zay fa afaka nanome androany dia androany nizaniza nanome androany Andriamanitra dia oka le teninao milaza Jesosy hoe arakarak'izay fatra amarana anay a dia izany koa mba anome izanao anay tompo malala taimotra lavitra zay olona nanome androany tompo malala ary raha sanatria nisy tsy nanana androany tompo malala dia apetrao a eo amin'ilay toerana izay manana amin'izay izy manompoka androany tompo malala mankasitraka Jesosy a dia voninahitra ho anao rery any magnindrakizay halleluja amen amen afaka manandra tanana venao androany tsy fombafomba ny fananganana tanana fa ohatrany hoe karazana antenne atsika amin'Andriamanitra nanolotra fanatra ho an'Andriamanitra isika teo dia andao averenao amin'ny fonao rehetra zao vavaka izao Jesosy eo ny fianako manontolo atolotra anao androany tsy androany ihany mandrak'izahay anao manontolo a Jesosy tsy an'izao fiainan'izao tsony tsy an'izao tontolo izao fanao Jesu minona afaka mira mafeno androany afaka mira mafimafenao androany Jesu minanao Jesu minana antananao napetraka androany halleluja aziariny tananao dia ilaza amin'ny fandresen-dahatra ianao amin'ny fonao rehetra misy nanaovanao miantony veloma Jesu minona Sikande mafuzaba maneno androany ianao ivavaka androany hoe Jesosy anao manontolo tsy ampahampianana no atolotra anao fa ny fiainako manontolo ny momba anay rehetra Jesosy miantrom-piananay indrindrindrindra ny mandrakizay anay Jesosy tsy petraka mandrakizay eto zahay 70 taona na 80 taona ny andronay rehetra Soka Dotsika ihany koa akandroany nitsoka Andriamanitra dia mitady mpiankohaka maro no iankohaka isika androany nitsoka anao Jesus,
Watsika zay mbola tsy nahafeno misy taratasy zay mandeha any fangatambavaka atsakany tany hoe zay mila vavaka daholo-tsika tsy mety izy ten'Andriamanitra raha tsy mivavaka mandrakariva dia zao reny azafady taty mba hatsangany zay mitazona le taratasy manantona ny reny ambassador reny tsika zay mbola tsy nahafeno an'izay tena soraty ao zay vava mety hoe kelikely le taratasy zany hoe tena hoe zay angatanao soraty ao haiko hoe be dia be ny angatanao fa zay apetraky ny tompo eo amin'ny dia soraty ao anatiny ao amen zao nanaovantsika anazy ho an'le mangatambavaka ny manangatanana dia ny zareo anantona anareo atsakany hoe tanana zay mbola tsy nahafenao zay taratasy zay dia zao ho hitany zareo reny dia anantona zareo rehefa avy eo dia sady manantona zareo dia mameno ianao raha tsisy stylo ianao dia anontanilo zareo o tsara ve soavy masoandro alo ye dia zao iray moa tsika atao ohatry zao hoe tananao zay ataovy ohatry zao iray tsika ataovy ao mbola misy tanana tsy mitsangana ataontsika ohatry zao le signe ray Jesosy izy le mato atsika izy le natoza ao atsika ary izy ny mahatonga atsika eto androany dia ndao tsika eny hitsangana eo aveo mameno le taratasy ndao tsika hitsangana aloha dia raiso ny tanany leo akaikinao na akavia akavanana asa jerena hoe izy alohan'andray ilay tana aza verifiena hoe izy ary ty fa to dia raisy fotsiny izy ten'Andriamanitra isika na dia maro azy dia ahoany iray ihany ao aminy efa nakambany iray izy rery no mato anao tena amin'ny azy fijaliana be dia be ny hoe ty milaza hoe ty anao fa zay zay no mato anao tery amin'ny azy fijaliana dia zao ho amarinitsika eto amin'ity finalina ty androany mahirayntsika misy ina ho ale fanay eto dia ao anatin'iry io irametsiketsika le izy aza votsitra ny tanany olo io teneny kely izy hiaraka aminao eto aho hoe dia hiaraka aminao any an-danitra aho hoe kely sisy ty fotoana ty mifanerana sao ity ny kion-dalana farany fanerana fa ho avy eny amin'ny raha an-lanitra ny mpampakatra ho isany ampakarina daholo mponiny soavy masoandro dia mihetsiketsika ary zay ho ampakarina aza fototra le tanana aza fototra dia zao fosina ataontsika yo sai yo ya Yoyan dia zao aza fototra izy fa hoento misaotisaoty izy zay verina zay yo ifampitantana falalantokana no andehanana aza manaiky tazomy foana izy sao taraiky anao yo are ohatrany tombolohany any allo iavy avaratra allo nareo avy afovony iambena fa ho avy Jesosy ataovy ambonany zao le tanana iambena dia zao mba mitotorepoka kely asa fototra le tanana asa fototra idoladola tsika rehefa toky ifalifaly senseny hoe zany fotoana zany aza manaiky azonony ty tany ty tsony idoladola ravoravo sy falifaly zay leo akaikinao tonony aminazy zay zay leo akaikinao allo
tsika alleloia fotsiny arahantsika rehetra zay motsiny alleluia feno tsikitsiky mihitsy saintsay hoe hitsena ny mpampakatra zany aiza le tsikitsikinao ampakaro fotoana tsara indrindra eo fiainanao zany Alléluia pour le Tout-Puissant. dansika irakoraka mabeo an jesosy sady andray an'ity zokobeako ty a tiako izy ty a na tsika te hatanina amin'ny pasteur rado a e soavy masoandro Alléluia. Mety gaga nareo mahina le hoe pasteur rato. Ary vitsy aminareo reo mavantatra raha hoe rato. Tsy maninona zany fa ao amin'i Jesosy manamarina ny zavatra rehetrarehetra. Misy tena Andriamanitra tena marina tanteraka eto androany. Izy aloha ny falitsika. Tena falitsika ve? Jenevantsika ny ao amin'ny Filipianina faharoa. Mba mangataka ny ao amin'ny Rezia. Filipianina faharoa toko faharoa azafady. Zany fifaliana zany dia tena hoe sitrapon'Andriamanitra tsika kristianina, tsika vahoakan'Andriamanitra faly. Tena sitrapon'Andriamanitra tsika vahoakan'Andriamanitra tena hoe mitoetra ao anatin'ny fifaliana. Filipianina toko faharoa raha mba azo avoaka azafady andininy faharoa manao hoe tanterao ny fifaliako. Dia ao anatin'izany hoe firaisan-tsaina, firaisan-po, fifankatiavana. Dia tanterao ny fifaliako mba hiraisanareo saina, miray fitiavana, miray fo, miray hevitra. Ty fotoana ty tanteraka androany dia marina io tenin'Andriamanitra io. Ho prezantena aminareo eo rehefa avy eo hoe izy avy ny mpanompon'Andriamanitra eto asoavy masoandro. Nanamarina io tenin'Andriamanitra hoe ny ray fo, ny ray saina, ny ray hevitra ary tena hoe ny ray fitiavana. Zany fitiavana zany no tena ilain'ny vahoakan'Andriamanitra amintsika mpanompon'Andriamanitra. Ny atao hoe mpanompony, ny atao hoe mpianatra ozy izy ny tenin'Andriamanitra dia hoe tsy hoe zay manao akanjo misy soratra hoe disciple de Jésus, tsy izay ny mpianatra, na hoe pasteur, tsy izay ny mpianatra. Fa ny mpianatra dia hoe mpianatra nareo raha mafimafy mifankatia. Dia zany ny fahamarinana teto androany. Zany fitiavana zany dia vokatry ny fanahy zany. Zany fitiavana zany no raisin'ny olona tsirairay amintsika mpanompon'Andriamanitra. Satria ny tenin'Andriamanitra dia manao hoe izaho ny tena voaloboka ozy izy Jesosy, fa ianareo ny sampana. Inona no an'ilay olona voaloboka sa ny sampana? Ho azy efa ninana voaloboka. Iza ny efa ninana voaloboka? Inona no anareo tamin'ilay voaloboka? Le voniny sa le sampany? Dia iza le sampana? Za sampana. Misy sampana avy eo aminareo ao. Zany hoe tsy itsika no azon'ny olona hoanina, fa Jesosy le voaloboka vo mivoaka ho anatintsika, le vokatry ny fanahy, le fruit de l'esprit. Fa tsika tsy azon'ny olona hoanina mihitsy. Androany tena misaotra amin'ny mpanompon'Andriamanitra mitondra ny fiangonana eto soavy masoandro. Misy ka maro izy ireo ny eto. Enina ambin'ny folo moa sa fito ambin'ny folo izy teo. Ho prezantena aminareo izy fa nanafoana tena hoe ny foanana daholo ny anaram-piangonana sy ny anaram-panompoana isan-karazany. Fa tsisy nindraindraina fa tsy Jesosy avy Nazareta. Jesosy rery nindraindraina teto. Jesosy rery tena nanaiky ny ondrika daholo ny mpitondra fiangonana sy ny anaram-piangonana, ny anaram-panompoana rehetrarehetra. Fa le voaloboka ny tena natolotra, le voaloboka no zaraina ny hoanina teto. Mino izay fa tena hoe afaka nina nareo, afaka nandray nareo. Maly dia tena hoe efa nisy nanolo tena teto. Maly dia efa nisy ny nandray, tena hoe nandray an Jesosy teto. Nareo tsy hoe nandray hoe niditra na anaty fiangonana, tsy hoe nampidirana anaty fiangonana nareo, fa iza no niraisinareo zay nanolo tena teto androany tamin'ny maly? Jesosy no niraisinareo. Nosoratana ny an-danitra nareo fa tsy hoe nosoratana ao anatin'ny bokin'ny fiangonana akory. Amen. Zay nanolo tena maly dia mino fa vonona ho amin'izany izy hoe voasoratra ny an-danitra ny anarany. Zany no tena fifaliana ho anazy. Androany koa mety tao anatin'ny fotoana rehetrarehetra teo dia efa resy lahatra ianao. Tao anatin'ny fiderana mety efa trapanao fikasihan'Andriamanitra anao. Tao anatin'ny fitariana rehetrarehetra teo, na tao anatin'izay mety hoe fandizan'ny ankizy tao amin'ny voky tao, mety hoe voakasika ianao hoe aiza afaka manao ohatr'izao amin'i Jesosy.
dia ao anatin'ny fotoana fohy koa rehefa avy eo misy tenin'Andriamanitra ho zaraina mety hanolo tena koa ianao ary tena sitrapon'Andriamanitra ny hanoloranao tena ho amin'ny tena hoe zany fisoratanao anaty boky ny fiainana zany raha hanolo tena ianao rehefa avy eo dia zay koa za tsy miteny aminao hoe soratanao anatin'ny boky mpiangonana ny anaranao fa soratanao anatin'ny boky ny fiainana ny anaranao amen amen dia tsika tena hoe toetra ao anatin'izany fifaliana zany aza vela ho sakana ny anarany mpiangonana mihitsy manarahany ireo mpitarika anareo reo manarahany ireo mpitarika atsika eto asavy masoandro reo tena hoe manaiky hoe Jesosy ny lehibe indrindra tsy fiangonana voaomby teo amin'ny azo fijaliana tsy pasteur ny voaomby teo amin'ny azo fijaliana fa izy Jesosy rery ny voaomby teo amin'ny azo fijaliana mitondra famonjena ho aya sy ho anao koa andeha tsika ao anatin'ity fotoanandroany ity ao anatin'ity fotoana ity dia tsika hisotra an'Andriamanitra raha mety aminao dia tsika hanome voninahitra an'Andriamanitra dia hitsangana isika dia hisotra an'Andriamanitra hoe tena hoe nizara fifaliana ho anay ianao Jesosy mety aminay ny fotoana rehetra maly mety aminay ny fotoana rehetra koa tamin'ity marain'ity mety aminay ny fanatrehanao satria zay tsika mino fa Jesosy nanatrika teto amen dia tena hisotra an'Andriamanitra tsika tamin'izay rehetra efa nomeno maly misotra an'Andriamanitra tsika tamin'ny fanasitranana betsaka ny palpitation moa tena hoe ohatrany hoe mahazo atsika eto Saomasantsy tsy haiko hoe ahoana fa nakefatra angambany nijoro vavolombelona teto hoe sitrana tamin'ny palpitation fa hisotra an'Andriamanitra tsika tamin'ny fanasitranana zay niraisina maly na inona fa androany tena hoe aza mangataka ny inona tena hisory fotsiny Andriamanitra fa fahasoavana fa tsarana tena fitiavana lehibe ho anao ny mbola nahafahanao manana anjara ao anatin'izany fitiavana zany vavaka tsika raha eo amin'ny anaran'i Jesosy dia tena te hanome voninahitra anao zahay misaotra Jesosy fa ianao rery ny fahamarinana izao fotoana izao tsy ny mahampivavaka anay Jesosy ny fahamarinana izao fotoana izao ianao rery no marina ianao manamarina amin'ny fotoana anay faly izahay miaraka aminao faly izahay fa ianao Jesosy ny manamarina n'ity fotoana ity faly izahay fa mahatateraka ny fifalianay ianao faly izahay Jesosy Kristy tompo tsara indrindra fa hoe miaraka aminay eto anao tena tianay zany miaraka aminao zany tena tianay zany mitoetra eo amin'ny fanatrehanao zany tena tianay Jesosy zany tena hoe miaraka amin'ny sitraponao zao marina ao anatin'izany sitraponao zany ianao no mahatateraka an'izany amin'ity androandroany ity zay dia te hanome voninahitra anao tamin'ny fotoana rehetra zay nitaterahana teto maly te hanome voninahitra anao zahay tamin'ny fahataterahana zavatra rehetra teto maly na ny fiderana zany na ny manomponao zay nanolo tena satria ny teninao dia raha misy ray manolo tena dia fifarinana lehibe any an-danitrany no amarinanao teto zany mahaly Jesosy dia te hiara-paly aminao zahay satria misy namanay vaovao teto maly Jesosy nandray ny famondrenao nandray anao tompo ny fiainana nandray anao tompo sy mpamondry ny fiainana mifaly zahay ao anatin'izany satria zahay dia faly amin'ny fahazahoana ny namana vaovao andromaly koa zahay dia mbola hifaly any hanome voninahitra anao tamin'ny fanasitrananao ny mpanomponao maro ny vahoakanao zay nisitranana teto maly tao ny nanana aretina tamin'ny fahatapahan-tanana tao ny nanana aretina tany anatin'ny foto any maro ny karazana aretina zay sitrana teto maly Jesosy ianao no nahatateraka zany misaotra ny amin'ny mpanomponao rehetra zay niarana natsotra ny tany niarana natsotra ny tany mivavaka nanasitrana tamin'ny fahasoavanao ianao Jesosy ny tena mpanasitrana dia mankasitraka izay satria avy aminao zany rehetrarehetra zany androany zay mbola manantena fa miaraka aminay ianao mandray an'izao fotoana izao ianao ho voninahitra ny anaranao rery any amin'ny anaran'i Jesosy tsika rehetra anao hoe alleluia amen amin'izao fotoana izao dia tiako hoe ity hatanana mafy andreto lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra izay tsoavy masoandro reto azajanona mihitsy ny tiako mandrapatonga ny tsirairay avy amin'izy ireo ety aloha ety asandrato ny tananao andoha no fa hofatanana ihany koa tsika amin'izao fotoana izao andreto lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra reto halleluia halleluia androandry havana dia misy zavatra goavana ataon'Andriamanitra eto amin'ny tanànantsika tsy androany any Andriamanitra nanomboka an'izao hetsika goavana izao fa ny hetsika izay nataon'Andriamanitra dia efa nofidiny tao amin'ny fanahiny fony izy namorona n'izao tontolo izao androany tonga eto an'loantsika reto mpanompon'Andriamanitra maro be reto inona ozy ianao no hitambaran'ireo lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra ireo izahay raha samy ilaza ny anaram-piangonana misy anay itsika tsirairay avy tonga eto raha samy ilaza ny anaram-piangonana misy atsika
andoke mba hanandrany andoke tsika samy ilaza ny anaram-piangonantsika nisa telo fa zany anarana hotononao zany tsy afaka epita lavitra kory anisa telo ane za dia mba hiaraniza ilaza ny anaran'ny fiangonantsikatsika isa roa telo tena hoe misaviritaka fa raha anonona anarana anankiray tsika izay iombonan'ireo lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra ireo anisa telo dia mba raha ilaza ny anaran'i Jesosy tsika isa roa telo Jesosy halleluja halleluja zany anaran'izany no hitambaranay reto dia nivondrona ny mpanompon'Andriamanitra rehetra eto Soavy Masoandro anatina fikambanana anankiray atao hoe FMS tsy pasteur ihany ao misy évangéliste ao misy olona mbola vaovaovao vao tonga vondrom-bavaka vaovaovao eto Soavy Masoandro ao fa misy tenin'Andriamanitra ry havana izay hitambaranay rehetra ireo ovakiko aminao le izy atao amin'ny Jaona 7:11 ozy izy le teny hoy Jesosy tsy hoeto amin'izao tontolo izao tsony fa izy ireo no hoeto amin'izao tontolo izao ary za makany aminao ray masino fa tehirizo amin'ny anaranao izay nomenao ahy izy ireo mba ho iray ihany tahaka ny maha iray atsika zany teny izany ry havana ry mpino malala ry mpiandraikitra ry diakona ry mpino tsirairay avy na lehilahy na vehivavy izay tonga eto androany zany teny izany no iraisanay mba ho iray ihany ny mpanompon'Andriamanitra rehetra eto Soavy Masoandro miorakoramafan Jesosy raha manaiky an'izany ianao manaiky an'izany fifankatiavan'izany zay manaiky an'izany firaisan'izany zay ary afinao ambadiky ny azo fijalian'i Jesosy zay tsy maninona izay antsoinao azy na Jesoa na Jesosy na Jesu fa Andriamanitrantsika foana izy ny namonjy atsika andaontsika tsy afinao ambadiky ny fombafomba am-piangonana manasanao ry mpanompon'Andriamanitra mety mbola tsy ao anatin'izao FMS zao ry diakona izay mitsipaka an'izao FMS zao avy amin'Andriamanitra io fikambanan'io avy amin'ny Jesosy io fiombonan'io dia manasanao androany andaontsika anatsotra ny tanantsika amin'reto lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra reto mba tsory amin'izy ireo ny tananao dia andaontsika mba hamerina an'izao vavaka izao Jesosy misaotra anao zahay ny amin'ny fifankatiavana firaisapo eto Soavy Masoandro tsy ho an'izy ireo ihany no hivavahanay fa ho an'ireo izay mbola tsy mijoro eto ho an'ireo izay tsy resy lahatra ny amin'izao ihany koa tomo avy eto ireo olona ireo dia mivavaka ho an'ireto lehilahy sy vehivavinao reto zahay ampiasao izy Jesosy anompo anao izy ireo tehirizo amin'ny anaranao masina misaotra Jesosy io amen halleluja amin'izao fotoan'izao dia mety hoe ireo vitsivitsy ireo no afaka tafajoro eto androany fa anao présentation an'ireo mpanompon'Andriamanitra lehibe ireo izahay amin'izao fotoana zao atomboko izany avy ato amin'ny akaviako indrindrany ato dia afaka mandroso kely izy dia ho tiafantsika tanana mafy be atombokontsika izany amin'ny lehilahin'Andriamanitra aloha androso izy vao mitehaka tsika lehilahin'Andriamanitra ny apôstôly andry avy ao amin'ny Shekina mandroso ihany koa anatin'izany pasteur Narindra avy ao amin'ny Refi pasteur Fahendrena avy ao amin'ny Vogue Church pasteur Nora avy ao amin'ny fiangonana Sereux ary Ambodivona riny misy an'izay fiangonana izay pasteur Jean Paul amin'ny Vady avy ao amin'ny fiangonana Refi Soavy Masoandro pasteur Emile avy ao amin'ny fiangonana Jesosy Mpamonjy ny le olona mamy avy ao amin'ny fiangonana Apokalypsy ataovy mafimafy ny diaka ao any Jesosy
ny évangélista mendrikajy avao amin'ny fiangonana adventista. Ny mpanompon'Andriamanitra pasteur Jean-Claude avy amin'ny vondrom-bavaka mirindra aina mirindra ty afatsika tanana izo voninahitr'Andriamanitra. Ary misy ihany koa ireo namanay izay mbola tsy tonga eto noho ny fotoam-bavaka izay misy any amin'ny fiangonan'izy ireo ty afatsika tanana mafy be ny pasteurade avy amin'ny fiangonana FPVM. Mbola miaraka amintsika eto koa ny Christian Bassi ty afatsika tanana izy ireo noho izany. Pasteur Momo avy amin'ny fiangonana vaon'ny oloko ty afatsika tanana zany. Lehilahin'Andriamanitra manangana ny fanahintsika eto Soavy masoandro zany. Mbola maro izy ireo fa noho ny amin'ny fotoana manasanao izay hitsidika ny fiangonan'izy ireo hamangy ny fiangonan'izy ireo ary ny farany any tenako moa zany pasteur Rindra avy amin'ny fiangonana Vogue Church any Ambohitamena misy anay tia tanana mafitsika ho an'i Jesosy. Dia ndreo mpanomponao manantona ny fiangonana ho antsika ny soratra anarana teo afaka manantona azy ireo itsika izany. Zao fotoana zao dia hivavaka ho an'ny firenentsika atolotritsika ny apôstôly andry ifalorana mbola eo mijanona eo ihany tsika mpanompon'Andriamanitra. Alléluia. Raha sitraka ao dia andao hivavaka ho amin'ny firenentsika ianao ve mahalala fa tokony ho entina mbavaka ny firenentsika? Tokony ho entina mbavaka sa tsy? Amen. Sa manokana teteny aminao fa mila vavaka amin'ny firenentsika. Amin'ity androany ity dia mangataka ny ireo mpitendry zava-maneno ireo anao feo anandratra an'Andriamanitra. Ireo muzikre dia teniteny hoe tena mila ny Jesosy ty fireneny ty riavana malala. Tsy haiko ianao na resy lahatra fa za tena resy lahatra. Ary izay mpanompon'Andriamanitra amin'ity androany ity dia tena hoe anetry tena ambany dia ambany andohalika izay. Zao ny tenin'Andriamanitra lazaiko anao hoe lohalika rehetra ozy izy dia aninona andohalika eo anatrehan'i Jesosy Kristy. Androany dia hatramin'ny feokira dia tena hiantso an'Andriamanitra. Fa ity fireneny ity dia tena mila ny Jesosy Kristy. Hatrany amin'ny fitondram-panjakana na ambony ny ambany na tenatena dia da hoentintsika mbavaka mba tena i Jesosy ny asa. I Jesosy ny asa amin'ny zavatra rehetra. Andeha amin'ny feokira dia ianao kosa nanangatanana ho mariky ny firaisan-tsaina amin'izay vavaka ataon'ny mpanompon'Andriamanitra ety anoloana ety. Raha sitraka ao dia ndao hitsangana anatanteraka izany amin'ny anaran'i Jesosy. Jesosy io milanao ny firenenay, tena milanao Madagasikara, milanao ny fitondram-panjakana. Ankenao tompo mahita an'izao etaeta amin'ny mpanompon'Andriamanitra eto Soavy masoandro zao. Mahita an'izao fotoana sy minitra zao ianao Jehovah Andriamanitra. Anomboka andohalika izay mpanompon'Andriamanitra ary hivavaka ho an'ity fireneny ity. Ianao kosa ao anatin'izany dia araka ilay tenin'Andriamanitra Filipianina toko 2:5 teo dia hoe iray saina, iray hevitra, iray fitiavana ao amin'i Jesosy. Hivavaka isika. Jehovah Andriamanitra amin'ity androany ity dia miondrika mpanatrehetena eo anatrehanao zay. Miondrika eo anatrehanao zay Jehovah Andriamanitra. Indreo mpanomponao, indreo vahoakanao Jehovah Andriamanitra. Mitondra tena eo anatrehanao. Mangataka anao zay Jesosy Kristy, ilay mpisolo vavanay miantso ny anaranao zay. Tena milanao ny firenenay, milanao Malagasy, tena milanao Madagasikara. Mangataka izay ny raha izay nalatsaka mba hanenika n'ity fireneny ity, mba hikasika fon'olona maro, hikasika toe-tsain'olona maro, hikasika fanan'olona maro hanafitra amin'ny firenenay.
Jesosy Kristy io raha mbola misy azonao atao ataovy tompo raha mbola misy tianao atao ataovy tompo raha mbola misy azonao tenenina mitenena tompo raha mbola misy azonao kitiana kity tompo fa milanao firenenay izao vavaka mimpanomponao zao izao vavaka mimpanomponao zao dia tsarovy tompo mivoarakitro amin'ny tantaram-piainana fa Madagasikara dia efa anao tonononay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy fa Madagasikara dia an'i Jesosy Kristy mandrakizay ny malagasy dia efa voatonona ho an'i Jesosy Kristy naizanaiza fiaviany eto amin'ity firenena ity amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia raha kofy amin'ny ranao zany vavaka izany ary asiny tomboka izay fanamasina amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny fiadananao ny aminay tsika rehetra koa tsy niaraka anao hoe amen makasitraka atsika dia tahiny tompontsika rehetrarehetra tompoko mankasitraka ireo lehilahy sy vehivavin'Andriamanitra misy andreo namanay ihany koa noho ny antony manokana dia tsy afaka ambanijoro teto izy androany do mba tiavantsika tanana mpanompon'Andriamanitra vao amin'ny Assemblée de Dieu pasteur Philippe Somvady zany tiavantsika tanana mafy be zany fiangonan'Andriamanitra zany dia farany fa tsy hoe izy akory ny kely indrindrany ny fiangonana puissance de la foi na ny herin'ny finoana izay miaraka matanjaka be amin'ny fikambanana FMS do tiavantsika tanana ihany koa zany fiangonana zany dia maranantsika azy ateny ny olo akaikinao hoe tahina mihoatra noho ny fiangonanay ny fiangonanareo amen izy amiteny hoe ety Jesosy androany do tsika atao anatin'ity ry ty anangana ny tanantsika dia isaintsaina n'izany présence an'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika zany Ni fanay resy lahatra noho ny atsarana fitiavanao dia ampiababoana tiako ny fanatreana mitondray amin'ny toeram-baovao toerana hafakely tsy mbola hitako efa tsara noho ny nofiko ny eo aminao tsy afaka toantsaiko le namonjenao ay odiao ianga zao dia zao fantatro afano mampety ay tiako ny fanatrehanao mitondray amin'ny toeram-baovao toerana hafakely tsy mbola hitako tsara noho ny nofiko iarakirisika tiako ny fanatreana mitondray amin'ny toeram-baovao
Afakely tsy mbola hitako efa tsara noho ny nofiko eo aminao. Eo aminao. Zay dia tiakotsika isaintsaina ny zampirensonsan'Andriamanitra zany foana eo amin'ny fiainantsika mandrakariva na amin'inona na amin'inona na mangido ny fiainana na mamy ny fiainana dia fantaro fa eo foany Jesosy. Zay tainy Jesosy daholo. Alleluia. Efa betsaka ny teny sy ny fampahirezana izay fanonointsika androany sy omaly ary mino fa raha mbola tsy tena mahery tsara ianao dia androany ianao tena mampahirezana Jesosy mialeto ao anatin'ny vanim-potoana ny andro farany sika ary miaratsy izao fiainan'izao. Betsaka ny zavatra mampiororo na eny amin'ny fiarahamonina zany na hitantsika amin'ny firenena any ivelany zany na fiainantsika andavanandro atokantrano ao fa Jesosy dia miteny antsika nefa hoe tsy mba andao na foy ianao mihitsy aho izy, tsy mba mandao na foy ianao mihitsy aho. Ary androany koa dia ndaontsika hindrana ny teny mpanao salama na hoe ao amin'ny salamo faraka amin'ny 90 afaka vakitsika izany na any an-trano aza dia ndao ataontsika vavaka ao anatin'ny tirity hoe ny mitoetra ao amin'ny fierena izay aniavo indrindra dia monina eo ambany aloky ny zitoa. Izao ilaza amin'i Jehova hoe fialofako sy batery fiarovana ho ahy izy ary Andriamanitro izay itokiako. Andaontsika hanao vavaka an'izany. Ny volon'elany no ka anarona antsika ary eo ambany elany no ialofantsika ho ampinga kely sy ampinga lehibe ho antsika ny famarinany. Izy ilay tilikambo mahery, izy ilay fialofana azo antoka, izy ilay fierena mandrakizay, izy ilay tsy mandao anao mandrakizay, mety mandao ny manodidina anao, mety mandao na ny olona izay nitokisanao indrindra aza, mety miova avokoa ny zavatra rehetra manodidina fa Jesosy Kristy sy ny teniny no tsy ho levina mandrakizay ary tsy miova mandrakizay. Ka dia aza matahotra rehefa zanak'Andriamanitra ianao, aza matahotra ny olana, ny fampahoriana sy ny fampiorohorona fa zao fotsiny hoe mitoery eo ambany elatry ny tsy toa mandrakariva. Amen. Mitoery eo ambany elana, eo ambany elatra ao. Fana azo antuka fiere kumanja kizai vatulampi famonzinai katsiata ucha ewambani ela chao nuialu faku tenifica sana Tiava nova já quiser. Se lhe chiamo mai já não, quero para as tuca. Viere com já quiser, da tu não pifamos em nada.
mandrakizay no nitiavany ianao. Halleloia. Dao tsika hiaraka hiteny amin'i Jesosy hoe raha ho avy ianao Jesosy dia ataovisana izay rehetrarehetra eto hiaraka hitsenanao eny amin'ny rahona lanitra. Mankasitraka Jesosy. Androany Jesosy tehirizy izay hifikitra aminao mandrakizay. Tany mafy izay Jesosy mba tena hitoetra aminao. Tsy ala aminao mandrakizay Jesosy. Ho anao rery ihany voninahitra mandrakizay. Halleluia. Nasarotraza ny lalana mankany an-danitrany na fisedrana tsy maintsy ho lalovako tsy asakana tsy hoany nasarotraza ny lalana mankany ny lalana mankany an-danitra mankany an-danitrany na fisedrana tsy maintsy ho lalovako tsy asakana tsy hoany zany Jesosy tsy asakana tsy hoany fizao andro sofo ninona manulo tumpo tsy emotrao fanaraka tany mafia Jesosy tano mafia tumpo tehirizo ana mandrakiza Rasuni fiainaku wana wireya tupo Teresa Jesus mandrapiavina ny amin'ny rahalanitra. Amen. Dao iaraka ilatsika eo nasarotra zany nasarotraza Milalana mankany an-danitra mankany an-danitrany na fisedrana tsy maintsy ho lalovako tsy asakana fa izao andro foana Jesosy izao andro sofo ninuna manulo tupozi emutrao azo mafia tanu mafia Jesosy tanu mafia terizwa
Faiza, mulai turufo.
andaotsika no fahofa ny tanantsika any amin'ny lanitra isotra an'Andriamanitra ny fotsika manontolo a ao fahofainy amin'ny lanitra ny tananao dia makasitrahan'Andriamanitra ny fotoana tsara indrindra eo amin'ny fiainan'ny olona anankiray dia fotoana itenenan'Andriamanitra aminy amin'ity takarivo ity iteny amintsika Andriamanitra tiako ianao anofahofa ny tananao any amin'ny lanitra mampiasa fantson'Andriamanitra fa na mety vato aza dia afaka iantsoantso rehefa ampitenenan'Andriamanitra fa misaory antsika tsiray avy an'Andriamanitra fa mbola mampijoro olona Andriamanitra androany arivo ira nitondra ny teny fiainana ao amintsika tsiraray avy mety ho izaho mety ho iray amin'ireo pasterreo mety ho iray aminareo amin'ireo olona mien'ireo afaka no ampiasain'Andriamanitra amin'izany fa raisiko tompontsompasoavana androany arivo raha mba izaho izay olona kely indrindra eo amin'ny tenan'i Kristy no atsangany androany izary izany teny fiainana izany aminao tenena amin'Andriamanitra androany ende mangetaheta fantatra ny fanako ny ato anatiko miandry ianao tahaka mifaniry ny deravavy ny rano anony Jehova ny faniriko anao fantatra tahaka mifaniry ny tany karakaina ny fipaika ny andro maraina ny fiandrasako anao tia tompo androany amin'ny anaran'i Jesosy aoka iseho ny fanatrehanao aoka iseho ny voninahitranao aoka iseho ny fahatsaranao aoka iseho ny famanginao ampo zay rehetra mangetahetanao amin'ny anaran'i Jesosy amen dia amen alohan'ira ataovatrao ny tanan'izay mandray zao mangata amin'ny fanamasina androany mba ho azonao tsara zay zavatra rehetra tenenin'Andriamanitra aminao mety teny tokana le izy fa hanova zavatra be dia be eo amin'ny fiainanao ampiasaina hisaintsaina zay lazain'Andriamanitra fa ny finoana tsy ao amin'ny saina anakatra ny fahendren'Andriamanitra fa ao amin'ny fo satria zay lazain'Andriamanitra dia fahamarinana noho izany ianao tsy mila mampiasa zay andao ane ametraka kely sarisary an-tsaina aminao fa misy zavatra ao anaty baiboly mampametra-panontaniana amin'ny mpanao siansy andao saintsaintsika hoe nisy fotoana ny mpanjaka anankiray tao hoe Ezekia narary mahafofaty dia nanirahana ny Isaia mpaminany dia ozy izy Isaia mpaminany hofaty ianao ozy izy fa ampilazao ny ankonanao dia miomana dia rehefa heniny Ezekia io satria narary izy dia lasa izy nakany amin'ny rindrina ny tomany tamin'Andriamanitra mba tsarovo Jehova mba tsarovo ny fanompoko anao dia natsiaro Andriamanitra eny an-dalana mandeha ody Isaia naverin'Andriamanitra mivereny ianao makanesa ao amin'ny Ezekia le vao nitenenanao teo hoe ho faty lazao fa ho ampitomboky 5 taona ny andro iainany dia miveriny Isaia naka ao amin'ny Ezekia dia ozy izy hoe ho ampitomboan'Andriamanitra hono ny andro iainanao dia ozy izy Ezekia ahoana ninoko an'izany satria Ezekia mahalala fa rehefa mivavan'i Jehova no miteny ambava mpaminany dia tsy maintsy ho tanteraka eo amin'ny fiainan'izany dia mba henoy ane ozy izy Andriamanitra mba hinonao fa ho ataoko zany dia ho ahemotra adiny 10 ny aloko zany hoe raha tamin'ny enina maraina amin'ny masoandro miposaka avy any antsinanana amin'ny 4 naverin'Andriamanitra amin'ny 9 maraina samba ny teto ambony tany nisy masoandro niposaka avy any andrefana dia iteny aminao aza saintsaina amin'ny fahendren'olombelona zay zavatra lazain'Andriamanitra aminao ekeo fahamarinana ao anatiny fo na tsy takatry ny sainao azy fa ny tompony teny farany sy ilaza zay zavatra farany ao amin'ny fiainanao dia tsy ny fahatakaranao fa zay lazain'Andriamanitra ihany tsy mareteka ao an'Andriamanitra mandana manontany chimiste mandana manontany chimiste olona mpanao chimie raha ohatra ka ny rano afaka vatika ho tonga divay fa rehefa eo amin'ny toerana misy an' Jesosy tsy azo hitoviana ny fisiny vokatra arak'izay tiany ka androany ariva tsy zay tiany devoly tsy zay tiany ny olombelona tsy zay tiany izanizy fa zay tiany Jesosy ihany io tsy mare horakoraka ao an'Andriamanitra mandana manontany mpiasa banky raha mbola nisy olona afaka nangala vola tany anatin'ny trondro
tsy maintsy any amin'ny banky no alaina ny vola fa rehefa niasy jesosy naniraka amin'ny petera fa tapidalaka le tamin'ny etra izy dia ozy izy mandana manjony dia izay azan-drano azona voalohany sokafo mivavaka fa nataoko ao le sekely nandeha petera lasa banky ny trondro rehefa jesosy maniraka zavatra fantatra eto androany tsisy lojika ny olombelona iasy eto na kely azy fa ny zavatra hitanga eto zay tiany jesosy any io tsy mare orakoraka aman'Andriamanitra tsy mare orakoraka aman'Andriamanitra mandana manontany dokotera mandana manontany dokotera hoe nisy olona jambatra any am-boaka fetarora tamin'ny tany nasiana rora ny voamay kosera raha mifijery azy voamay perta plus tuta le jamba sady tany am-boaka ny jamba mbola asiana fetarora vovoka fotsiny dia maditsiko neny jesosy sady nasiany rora ny fetahiny somatsara fa mivala ny farany fampahiratana ihany or calcul zavatra mitanga eto or calcul zavatra mitanga eto tsy vita ny kajin'olombelona zany fa vita n'Andriamanitra zany tsy vita ny kajin'olombelona zany fa vita n'Andriamanitra zany halleluja zao ny tiako lazaina aminao amin'ity takarivo ity alohan'ny anombohan'ny tenin'Andriamanitra tiako hisokatra tsara ny sofinao fa raha misy zavatra tsy takatry ny sainao asa boriborina fotsiny reo indray zareo fa miteniteny foana non tsy miteniteny foana fa ny fomba ahoana moa zaza folaka nihitsana ny soriny nihitsana omaly tao anaty vavaka naveriny jesosy amiloniny ary nahetsiketsika ny reny ny joro vavolombelona teto izy any teto omaly atsangana tanonao raha tetenao omaly nahita an'izay zavatra nataon'Andriamanitra zay dia ozy aho aminao androany tsy olombelona manao an'izany tsisy olombelona mahifahagagany eto na ray azy papiresaka zay milaza hoe olona ny anao an'izany tsy zany anao an'izany tsy reo pasterao ny anao an'izany tsisy ray amin'ny tsikreto anao an'izany fa misy anankiray eto androany afaka vita zavatra mihoatra noho izany jesosy avy any nazareta no anarany ndao iorakoraka anafealazy halleluja zao anefa nylazainy zao anefa nylazainy indroa ombanao mandrakarivo ambara-patonga fataperan'izao tontolo zao zao nylazainy za tsy afoy na andao anao mihitsy dia mozy izy Paoly raha Andriamanitra mibombatsika iza no atohatratsika orakoraka mafeala eno ikaly fa misy afatra avy any amin'ny tany alahy izy mombatsika dia izy tsisy atohatratsika dia raha nilatsika izy dia tsy atahotra tsika fa hiaraka aminazy foantsika andao itetanana mafeo any tompo Miseria
raha momba antsika Andriamanitra dia tsy zavatra atohatra antsika satria ny hery ambony ny hery rehetra ny fahefana ambony ny fahefana rehetra ny miaraka amintsika fa tiako anefa ny anahitranao androany melohan'ny zavatra rehetra izay ho ataon'Andriamanitra eto dia tiako fantatrao ty afatra maika avy any an-danitra ity. Misy zavatra maika voaraiko avy any an-danitra androany arivo ho antsika eto Soavy masoandro sy ny manodidina ary afatra ho an'ny olona tsiray avy izay manaraka an'izao mivantana na ny ampitan-dranomasina na eto atoerana na manerina Madagasikara sy manerina an'izao tontolo izao. Tadidio fa ny fiverenan'i Jesosy dia tsy maintsy tanteraka na ino ny olona na tsy ino ny olona. Tsy asakana ny fiverenan'i Jesosy apakatra ny fiangonana tsy ho tanteraka ny finoan'ny olona anankiray na tsy finoan'ny olona anankiray an'izany. Noho izany manan-javatra ngeza be andrasantsika mihoatra lavitra noho ilay famantarana sy fahagagana ilayntsika avy aminy dia ny fanantenantsika fa amin'ny fotoana iverenany hiempitatsika any amin'izay toerana no manino antsika miaraka aminy dia mila azo antoka amin'ity takarivo ity fa vita fihavanana amin'Andriamanitra ianao miala eto amin'ity toerana ity. Tonga zanak'Andriamanitra ianao miala eto amin'ity toerana ity ary azo antoka fa raha nen'izao ny trompetra dia hifankahita amintsika. Raha isika ny ten'Andriamanitra ao Matio 7:20. Matio 7:20. Ny ten'Andriamanitra androany dia nampitondraina ny lohateny hoe zao ny fotoam-pamonjena anao. Fa amin'izany androany dia izy fahoriana lehibe izay tsy mbola nisy toazy hatrizay ny andohany izao tontolo izao ka mandraka ankehitriny sady tsy hisy intsony. Ary raha tsy efa noafoeziny izany andro izany dia tsy nisy nofo vonjena fa noho ny olom-boafidy dia ho afoezina ny andro. Ho afoezina izany andro izany. Koa raha misy manao aminareo hoe indro aty Kristy na indro ary aza mino ianareo fa izy Kristy sandoka sy mpaminany sandoka hitsangana ka neo famantarana lehibe sy fahagagana ary raha azo atao na dia ny olom-boafidy aza dia ho voafitaka. Lanitra riavana miaraka amin'i Jesosy dia tsy azo sika faritana amin'ilay endrika ampiasany Jesosy antsika. So raha vokatry isehon'Andriamanitra amin'ny zava-mahagaga ainy atao. Mila an'izany ny olombelona, mila nikasika Andriamanitra ianao. Tsy hoe fahadisoana akory raha tonga eto ianao hiandry nikasika Andriamanitra mba handraisanao fahagagana. Fa ambony lavitra noho ny fisian'izay zavatra rehetra andrasanao ny etaetam-pon'Andriamanitra ahatonga anao ho isan'ny olom-boavonjy ary azo antoka fa vita fihavanana aminy. Jesosy tonga eto ambonin'ny tany tsy tonga hanao famantarana izy fa be dia be nefa nirahana teo alohany nanatanteraka an'izany. Ao anatin'izany ry Moizy, ao anatin'izany ry Eli mpaminany, ireo mpaminany ny testamenta taloha rehetra dia olona nomba mpamantarana sy fahagagana avokoa amin'izay fomba nampiasan'Andriamanitra azy. Ny misy ao an'i Jesosy tsy ilay famantarana sy fahagagana efa nampiasana amin'ny mpaminany tany aloha fa nahatongavan'i Jesosy ho nofo dia tonga hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana sy hanana fiainana mandrakizay ao anaty. Noho izany ny raha izaho hiteny aminao an'ity fahamarinana ity androany ambony lavitra noho ny etaetanao andray fahagagana ny fanirian'Andriamanitra anao hiaina amin'ilay fiainany deniny ety ambonin'ny tany amin'ny alalan'ny fanekenao ampandroso azy ao anatinao hiaina anao ny sitrapony. Ndaontsika hitea tanana mafy ho an'Andriamanitra ny amin'izany fanidiny izany. Tonga nofo mihitsy Jesosy, tonga nofo mihitsy Andriamanitra mba hamonjy ny olona ho afaka amin'ny fahotana izy. Izy amintsika ry havana amin'izao andro farany izao. Tamin'ny mamaky an'io Matio 7:20 ianao dia mahita hoe toy ny nofinofy roviana koa nisy an'izany hoe ary isy reto mandringana mbola tsy nisy toy izany teto ambonin'ny tany. Coronavirus ohatra tena nandripaka manerana an'izao tontolo izao ary nanomboka nisy izany atao hoe génération cache-bouche izany.
Izany hoe taranaka manao kasobosy. Tsisy olona tsy manao kasobosy, mandeha ny kasobosy. Hatramin'ny oviana teto ambonin'ny tany koa ianao no manao kasobosy isan'andro isaky mivoaka ny trano sy miditra. Fa rehefa manomboka mitranga ilay izy hitany masonao dia manomboka misaintsaina ianao hoe fa inona ny antony. Fa raha ho an'ny olona mamaky baiboly na jentilisa tsy mino an'Andriamanitra raha tsy maintsy manao kasobosy. Nefa raha miverina mamaky baiboly izy dia tokony ho tonga saina hoe famantarany ny andro farany zany. Ary any aparany any isy andro mahory, isy areto mandringana, isy fanjakana melo fanjakana, ikorotana ny tany. Jereo ny zava-misy na eto Madagasikara, na iza n'Israel, mikorotana zao tontolo zao. Io dia fanehoam-pamantarany hitamaso ny fahakekezan'ilay fotoana iverenan'ilay mpapakatra apakatra ny fiangonany. Ary za mahita fa raha ny zavatra hitamaso fiainana eto ambonin'ny tany amin'izao tsy hoe ho avy joely izy fefeo akatoko ny sehoany mihitsy izy. Midika fa Andriamanitra amin'izao andro faran'izao dia manahitra antsika zanak'Andriamanitra. Allo, zanak'Andriamanitra izany, ry olon'Andriamanitra namboarina izany, tianao Jesosy, naniraka anay izy ilazy zao teny zao aminao. Tonga izy naniraka anay, fa raha very anao izy dia very ny rehetra. Tsy misy olona loatra anao tsony eto ambonin'ny tany. Ianao le kopi, ianao le anankiray tsisy kopi. Fa io endrika io dia ianao ihany. Na 4 miliara zany olona eto ambonin'ny tany, ny ohatra anao tsy misy tsony. Noho izany raha very anao rery Andriamanitra dia ohatra ny very ny rehetra izy, satria tsy misy ohatra anao tsony. Noho izany ny olona anankiray dia manan-danja amin'Andriamanitra mitovy amin'ny olona amina miliara eto ambonin'ny tany. Mba hafantatrao ve fa manana antom-pisiny ianao, manana programa tsara lavitra ho anao Andriamanitra. Ary ambonin'izay zavatra rehetra iainanao eto ambonin'ity tany fandalovana ity dia manana mandrakizay ianao aorizo fiainan'izao. Rehefa miala eto an-tany ry havana dia tsy misy fatina mpanan-karena manitra fa manitra ny masiso. Tsisy an'izany fa rehefa miala eto an-tany maimbo daholo. Ary tsy zavatra azonao raisiny eto amin'ity tany ity rehefa hiala eto ianao. Ka inona no ifikirana amin'ny tany amarotana fanahy andaotsika raha lapistan fohy kely eto an-tany 70 taona na 80 taona raha ela indrindra. Ozy izy baiboly misy fiainana mandrakizay aorianan'izay, ary io fiainana io tsy manam-pahatamperana. Ahoana reny anoarako azy efa naisa fasika teny ambonin-dranomasina, teny amoron-dranomasina ve ianao? Azo isaina ve ny fasika? Azo isaina ve ny kintana? Azo isaina izy fa tsy vitanao manisa azy. Fa za te hiteny aminao ny mandrakizay natapitra voisa azy ny fasika eny amin'ny ranomasina miampy nisy ny kintana dia mbola tsy nanomboka akory izy. Ny dikany mandrakizay dia infini, tsy manam-pahatamperana. Dia zao ty tany kely lalovana mandritry ny fotoana fohy ity no hijerevan'Andriamanitra antsika, ary zay mahatonga ny devoly miasa mafy. Ozy izy ny Apokalipsy 2:12 mifaliry lanitra ary loza ho anareo ry tany sy ny ranomasina, fa milatsaka eny aminareo izy izy ny devoly zay fahavalo Satana. Ozy izy zay tonga andravo zao tontolo zao, zay tonga amitaka zao tontolo zao. Dia ozy izy fantany ozy izy fa kely sisa ny androny. Hitany devoly fa kely sisa ny androny. Fantatry Satana fa izy misy limitiny amin'izay. Dikan'izay miasa mafy izy, mahavariana. Vitany mandrebirebry ny sain'ny olona opotrina telefônina mandritry ny 24 heures sur 24, fa ny olona tsy tonga saina mba hivavaka na adiny ray monja azy. Vitany manelingela amin'ny fifantohanao hijery zava-poana, iainao anatina fijangajangana, anompo sampy, ampitodika anao ny fonao hiala amin'Andriamanitra, fa ekoaka amin'ny vato aman-kazo, hitady hevitra mandrakariva, hitadiavana hery hafa ankoatran'Andriamanitra. Dia zavatra faran'izay ratsy fa vetavetanao mason'Andriamanitra, vitany devoly manao an'izany faingana. Inona ny antony? Mialina anao izy. Mba fantatrao ny fialonany devoly anao zao, izy te hitovy amin'Andriamanitra tany an-danitra, te hitovy amin'Andriamanitra izy. Dia ozy izy ataony izay fomba noherina an'Andriamanitra mba hahazahoany ny seza fiandrianan'Andriamanitra. Maketrina azy izy voary fa Andriamanitra pahary. Dia ino ny zavatra nitranga? Nasehon'Andriamanitra azy fa Andriamanitra kory tsy ratsy, tsy hoe tsy tia amorona zavatra izy na voary hitovy endrika aminy. Dia namorona ny olona Andriamanitra nataon'Andriamanitra nitovy endrika aminy. Dia ino hoe mialina ny devoly. Mialina ny devoly satria ianao le valin'ny faniriany tsy tanteraka. Zany hoe nasehon'Andriamanitra hoe
ty le olombelona ny foroniko hitovy endrika amiko ianao te hitovy amiko fa tsy hoe akory za tsy mahavita mamorona zavatra hitovy endrika amiko fa ianao maniry te ho hitovy amiko ka nanota sy nialina zay ny natonga anao ho fahavalo ratsy hitanareo mampidina ny toetrany ao anatin'ny olona izy inona ny toetrany fialonana fankalana sy famelan-keloko reo karazana faratsiana rehetra ataony olombelona amin'izao ny faran'izao eto ambonin'ny tany nareo ve tsy mahita hoe meratsy ny olombelona raha tamin'ny andron'ny apôstôly zao ohatra tamin'ny andron'ny Paul na tamin'ny andron'ny Petera zany vehivavy janga zany manao zipo lava fa ny alalana anazy hoe vehivavy janga dia firavaka ohatra mety manao firavaka le boribory ohatra amin'ny perla reny zareo ohatra somary manao makiazy somary mifiretaka kokoa noho ny sasany dia hitahita jilajila eny izy le toetra sy le fanahy ao fa mbola misy enatra ihany manao fa amin'izao zany fanahy amin'ny fivarotan-teny zany slip sisa ny tsy anaova amin'ny vehivavy na manambady aza maneho fitombenana misavatra tsy azonao zany hoe raha ratsy tamin'izany amin'izao ratsy kokoa ny olombelona amin'izao ny olona taloha rehefa mangalatra mba miafina fa amin'izao ny mpangalatra eo amason'olona ianao ny sotonony atao hoe sito mahery amin'izao ny olona tena mitsotra aminareo meratsy lavitra nga tsy tsaronareo ve fa Andriamanitra ane tena hoe makahala an'izany atao hoe pédophilie zany hoe olona lehibe tia zazakely dia miaraka amina zazakely Andriamanitra makahala tany Sodoma sy Gomora zany atao hoe homosexualité na fanambadiany lasiny vavy samy vavy naringan'Andriamanitra Sodoma sy Gomora satria tsy tian'Andriamanitra zany fa zao rehefa manomboka meratsy ny tany dia tiany tany ty olonanina ny zavatra rehetra zao ao anaty voty daholo satria me manaraka ny sitrapony nofo zao tontolo zao meratsy ny tany manomboka tafiditra any amin'ny assemblée nationale na ny États-Unis naiza ny fandanina ny fanekena araky ny lalàna eo amin'le tany zay zavatra tsy tian'Andriamanitra mba fantatrareo ve fa atsoatsy tsy afaka hitory-teny marina tsony ny olona anitsy ny olona mitovy aminy hiala amin'ny faharatsiana satria manapaka sy manjaka eto ambonin'ny tany ny faharatsiana ary tsy hijanony zany fa memafy mandra-piveriny Jesosy misoritsika an'Andriamanitra fa mbola misy teny azo ny sofinao renesina hibebana satria zao ho afoeziny Jesosy ny fotoana mba hatsangana ny tanan'ny olona zay miaraka amiko eto manana fahatsapana fa vetivety kely dia ariva ny andro hatsangana ny tananao hitanao tena vetivety kely tsy mitovy amin'ny taloha hitanareo afoezin'Andriamanitra ny fotoana fa maninon'Andriamanitra ny manafoy fotoana satria na ny olom-boafidy aza dia ho voafitaka dikan'izay Jesosy amin'izao migere na mikarakara an'izay kely sisa tena makatoa azy melohan'ny fotoa papakarana ny olona io ny fahoriana tsy maintsy isy eto ambonin'ny tany fa Andriamanitra miasa saina hampiavaka ny zanany ary ianao tsy tian'Andriamanitra ho tratra an'izany matona niraka anay izy mbola hanaitra anao hoe miverena amin'Andriamanitra ane ianao tena mibeba marina ary mela amin'ny faharatsianao rehetra aoka ho hitan'Andriamanitra mifonao androany fa mangetaeta azy ianao ary milazy ny ao anatinao mangetaeta fiombonana aminy tiany takariva tiany Jesosy ankanesana eo amin'io fiainana misy ianao manokana io teo ao am-ponao manokana Jesosy te andondona ao anatinao Jesosy tiany ianao atsangana tsy ny ratsy vitanao fa mbola tsy tapitra kory ho fotoana amin'ny fahasoavana zay no mahatonga ny Baiboly milaza ny amin'ny bokin'ny Romanina ny fahalemem-panahy sy amoram-pon'Andriamanitra dia mitona ny olona hibebaka mba fantatrareo ve fa any amin'ny elo ane misy karazan'olona be dia be misy any amin'ny elo le atao hoe zanak'Andriamanitra fa izy no zanak'Andriamanitra very any amin'ny elo reo le tsy mba niambina ozy Jesosy talohan'ny elany miambena mandrakariva mila miambontsika Paul nananatra ny Timoty eo amin'ny Timoty voalohany ny teny hoe ozy izy miadiny atsara ny finoana ozy izy
azono ny fiainana mandrakizay. Jesosy manomentsika fiainana mandrakizay fa tsika mila miazona an'io fiainana io amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra. Tsika tsy navelan'Andriamanitra iaina mitovy amin'ny jentilisa. Ny jentilisa afaka manao zay diny, ny jentilisa afaka manao voto na safidy hoe ekena zay zavatra tsy tian'Andriamanitra. Fa ny zanak'Andriamanitra manana fiainana miafina ao amin'ny Kristy, ary zany fiainana zany fiainana mampanjaka ny sitrapon'Andriamanitra. Raha very teo amin'ny olona ny endrik'Andriamanitra vokatry ny fahotana, tonga Jesosy amerina ny endrik'Andriamanitra very ao anatin'ny olona vita fibebahana. Ny asanao eto ambonin'ny tany iaina amin'ny fahamasinana, andeha amin'ny fahamarinana, atahotra an'Andriamanitra. Tsika ny modely ratsy eto an-tany hitarafa ny olona fiafa-pivavaka nefa mbola manao fanao zao tontolo zao. Androany arivo men'Andriamanitra amin'ny feam-potoana iza no milaza aminao fa mbola ho eto an-tany ianao rapitso. Iza no milaza aminao fa tompon'ny fiainana ianao. Betsaka ny ataony devoly voafafa ao memoaran'ny olona fa olon-kandalo izy. Ao anatin'ny tanjaka ianao sy hery, tsy omenao an'Andriamanitra ny herinao fa hoentinao hijangajangana, hoentinao hangalarana, hoentinao hisolokina, hoentinao anaovana fiainana ratsy nefa nisy mpanome io matoa voatahiry. Mba fantatrao ve fa Jesosy ny lazan'izao any amin'ny boky Mateo, ny fahagagana ambony ny fahagagana tena hoe ao am-pon'Andriamanitra dia ny fiovam-pon'ny olona. Ozy Jesosy, ranomasonao manafotoana anao dia pitsery ozy izy, fa tsara kokoa anao ny jamba miditry ny lanitra toy izay mahiratra fa verany amin'ny elo. Ozy izy, raha ny tananao ankavanana tapao, raha ny tananao mitambatra koa boreo izy roa, fa tsara ho anao ny tsy mana-tanana nefa tafiditra ny an-danitra fa tsy verany amin'ny elo raha manafotoana anao sy mampanota anao zany. Inona ny tiany Jesosy ho tenenina? Ny tena vrai miracle, izy izy maniraka anao anajamba magaga, fa izy sy ny teny hoe Jesosy sy ny teny hoe ataoko jamba ianao, fa izy ny teny hoe pitsery ny masonao. Satria Jesosy tsy mahay mampajamba fa Jesosy pampahiratra. Fa ianao no asainy manapotsitra ny masonao raha tsy ilaina ilay izy. Tonga saina fa natombonandro na fahasalamana, natombonandro na fahasalamana tsy omen'Andriamanitra raha tsy misy tombony ho amin'ny fanjakany. Tsy maharety eka ao an'Andriamanitra, tsy maharety eka ao an'Andriamanitra. Dikan'izay enoy, izy ny tompony aina, izy ny tompony fotoana. Dia jerenareo fa izy ny tompony hery, izy ny tompony fahefana. Fitinin'Andriamanitra tonga dia fehezon'Andriamanitra ny fotoana mba higanyena olona voafidy, tsy ho voafitaky mpamina ny sandoka. Enoy zany hoe mba azahoan'Andriamanitra olona maro. Zany hoe Andriamanitra zany matoa manena fotoana izy fa tsy manome tombony. Dia zao tia azo ny fananao izy fa tsy mampaninina azy zay etany nofinao aloha. Ka raha tianao Andriamanitra androany arivo ampahiratra ny jamba, ampiteny mona, ampandreny marenina, amelona zay zavatra maty ao fiainanao rehetra, dia zao ataovy ao anatin'ny fo valio ny antsony. Teneny Jesosy androany, manomboka androany ho ataoko stop ny fahadalako rehetra. Ianao Andriamanitra nanome tombon'andro aho mba ho anao ny fisiko, mba ho anao ny fisiko. Fa tsy omenao, tsy hanery anao mba ho salama sy omena tombony nefa faty antoka ho anao ny fisiko satria zay tiako ihany no ataoko. Aoko zay rehetra ratsy fanahy foy ny lalany, ary aoko zay rehetra mangetaeta fiainana anantona an'Andriamanitra androany. Mandraka androany amin'izao fotoana itenenako izao, vomidanadana ho anao mivaravara amin'ny fahasoavana. Mampatsiahy ny position tokony horaisinao amin'ny fiverena amin'Andriamanitra, matoa nga mbola apetraka Andriamanitra eny ambavako ny teny. Tiany ianao hiverina aminy, tiany ianao hanao ny sitrapony, tiany ianao handeha araka ny teniny sy tandrina ny fitsipony. Hitanareo, io teny io rehefa marina loatra ka mandona ny anatinao foana dia ny dikan'izay mamboatra anao ilay izy. Dia zao, zay mahatonga ny olona ireny tsy te hivavaka, tsy te hiditra any am-piangonana satria manameloka ny tenan'izy vokatry ny teny zay reniny sofiny fa tsy nakatoaviny. Androany ariva tsy teny mpanameloana fa teny mpanairana. Satria mandra-piveriny Jesosy dia tsy misy fanameloana fa miandry ianao amin'ny fahasoavana izy mba hiverina. Na dala tahaka ninona azy ianao averiko indray. Jesosy tianao, ny aina enenina tolony anao
raha ianao mijery ny zanakao kely balitika vao hitanao dia ozy ianao hoe matotany hoe zany sombony haiko zany e. Ianao mahita ny zanakao hoe tianao satria sombony hainao, fa Jesosy vao mijery ianao tsy sombony hainy ianao fa izy mihitsy no solo tamin'ny hainy natolony teo amin'ny azo fijaliana mba ho famonjena anao. Noho izany tsy tia no very ianao ka natoinona faratsinao androany, natoinona eloka vitanao androany, natoinona tsy famendrehana misy anao androany. Tianao Jesosy, averiko ndahy vonona izy ny andray ianao, manenena fotsiny dia mitenena amin'Andriamanitra, ny aina tao anatin'ny fahazaran'Andriamanitra. Fantatra fa ny tombonandro iainaka eto ambonin'ny tany dia tombonandro tena omenao an'ny olom-boafidy. Manomboka androany meteza ho isan'ny olom-boafidy. Izy ireo olom-boafidy reo le olona vitsy nefa tena mijoro amin'ny fahatahoran'Andriamanitra sy manao ny sitrapony. Reo no atao hoe olom-boafidy, tsy hoe olom-boantso reo fa olom-boafidy reo. Dia eritrereto any Baiboly miteny any aparany na ny olom-boafidy aza ho voafitaka. Mba fantatra anao ve zany olom-boafidy zany mahalala an'Andriamanitra, mahafantatra ny sitrapon'Andriamanitra. Fa zao problème, rehefa mandeha ny fotoana dia miendro karazam-pampianarana maro be le olom-boafidy, dia ohatra misy profo-pamantarana sy vavolombelona zany le zavatra mitranga. Satria ozy Jesosy any aparany amitaka le lehilahinota ary amitaka amin'ny fomba mpaminany sandoka koa amin'ny fanehopo mba hampamantarana sy fahagagana maro. Reo le ho lavina amin'ny fotoana iverenan'i Jesosy satria misandoka any anarany reo matona mpitandrina izy hoe raha misy milaza hoe atsy Kristy dia tsy asa izy. Jesosy mbola tsy eto an-tany fa rehefa maneno ny trompeta hoy Paoly sy ny feonarika anjelin'Andriamanitra dia eny amin'ny raha alanty izy fa mbola tsy nidina eto ambony tany no apakatra amin'ny fiangonana. Dia hiteny aminao asa tambolobolo ny fampianarana maro izay mitady aka voninahit'Andriamanitra fa iza moa ny olombelona olon-kandalo daholo. Zay paster tony mbola hiatrika an'Andriamanitra ohatra ny atrenao azy ihany koa. Noho izany Jesosy avy any Nazareta notorianay, tsy ny dénomination, tsy anara-piangonana, tsy olona ampiasain'Andriamanitra, tsy titre ministera, non, tsy zany notorianay. Jesosy avy any Nazareta notorianay. Zavatra toriana dia maritra ny zavatra ilaina. Ozy Jesosy tsy mifinaritra ny mila panao fanafody fany marary, ny ilainy marary tsy fanafody fa panao fanafody. Iza le panao fanafody mpamaritoetra manondro olona personne atao hoe Jesosy. Noho izany raha marary ianao, Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao. Raha mananolana ianao, Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao. Raha mananady ianao, Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao. Inona ny zavatra ilainao? Famonjena. Jesosy Kristy avy any Nazareta no ny fantsihana teo amin'ny azo fijaliana, ary amin'ny anarany nanaovana batisanareo, fa tsy amin'ny anarany Radôly fa na amin'ny anarana mpanompon'Andriamanitra hafa. Izy no niaritra teo amin'ny azo fijaliana ary nidiakapoka tamin'ny nahasitrana antsika. Zay no mahatonga antsika tsy maintsy mihavana aminy mialohan'ny fotoana ifandraisantsika aminy. Rehefa miombona aminy ianao ka miray aminy, mitoetra ao anatinao ny teniny, hovainy ny fomba fijerinao. Inona ny fomba fijery hovain'Andriamanitra? Lasa taon'Andriamanitra ianao manana finoana velona azy. Ahoana le profo velona le finoana? Ozy izy ny tenin'i Jesosy. Luka 2:25. Zaho anome anareo vava sy saina zay tsy azo ny fahavalonareo toerina mandrakizay, na resena mandrakizay. Dikan'izay lay fanovana nomen'Andriamanitra antsika ato anaty tamin'ny fandresen-dahatra atao potsika ny amin'izay zavatra nytenenin'i Jesosy. Dia zao novainy ny sainao, tsy mpisaitsaina zavatra tsony fa mpisaisaina fiainana. Novainy ny vavanao, tsy teniteny foana tsony fa hiteny fiainana. Satria manomboka mahavoazona an'ilay fiainana ao anatinao ianao dia manomboka mandresy ny herin'ny fahafatesana.
ny fahafatesana ry havana levona rehefa miverina Jesosy. Fa amin'izao fotoana izao mbola tsy levona amin'ny fahafatesana satria tsy mbola miverina Jesosy, fa resy mialoha amin'ny fotoana andevonana azy ny fahafatesana amin'ny fandraisana ho an Jesosy. Ny Hebreo milaza amin'ny Baiboly. Amin'ny bokin'ny Hebreo dia milaza ny tenin'Andriamanitra. Amin'ny Hebreo toko faharoa angamba izy 9:5 milaza izy hoe fa natao nofomandrany zaza. Natao nofomandrany zaza tonga naka nendriky nofomandrany zaza mba handresy ny fahafatesana sy ilay tompony hery amin'ny fandringanana ny olona amin'ny hery ny fahafatesana dia ny devoly. Dikan'izay nahatongavan Jesosy nofo hamonjy antsika dia ny ahatonga antsika hiaina sy hisitraka fandresena ny hery ny fahafatesana mandra-pahatonga amin'ny fotoana andevonana azy. Amin'ity takarivo ity reto misy point anankifito raiky vetivety. Angamba raha misy 10 minitra fotsiny mba handrasanao itenenako hoe faible ny devoly. Enoy amin'izay dia azoko antoko androany fa tsy hainao tsony ilay olona beko retaka be tomany lava hoe tena tsy hitako tsony zay atao pastera, fa enoy kely ty fahamarinany ty azafady. Zao le zavatra hitranga. Point voalohany itenenako fa faible ny devoly. Reto le izy. Voalohany, nandresy lahatra ny olona izy iodina amin'Andriamanitra. Fatany zany fa tsy vitany ny afera ary tsy hanapahefana mihitsy izy akasika an'Andriamanitra. Dia nandresy lahatra ny olona izy mba hikomy hanohatra an'Andriamanitra. Faharoa, ny ahalalana fa faible izy. Rehefa nanohatra an'Andriamanitra izy dia efa fahavalo resy tany an-danitra mitondra ozona ny tonga eto ambonin'ny tany manelingelina anao io fa tsy fahavalo afaka handresy anao. Enoy, Jesosy ny laza fa zenandray an Jesosy no nomena hery ho tonga zanak'Andriamanitra. Devoly tsy zanak'Andriamanitra fa ianao zanak'Andriamanitra. Ary amin'ny alalan'ny fanamasin'Andriamanitra sy ny teniny ary ny ositr'Andriamanitra ao anatinao dia nomena fahefana ianao anapaka azy, tsy eo amin'ny niveau ma-créature anao, tsy eo amin'ilay niveau ma-olona sy voary anao, fa eo amin'ilay dingana mazanak'Andriamanitra anao no ny fanany ao anatinao zay provim-panehoana fa ao anatinao ny fanjakan'Andriamanitra. Io fanjakan'Andriamanitra ao anatinao io no mampiorooro an'ny satana faible. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Ianao olona mitondra fahasoavana, tsy voaozina ve ny devoly? Ary ianao ve tsy voata? Ahoana moa ny andresen'le voaozina an'izay voata? Ka raha tianao ny hotahian'Andriamanitra napahefana amin'io androany, raha isoanga ny Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainanao manokana. Atao velona ao anatinao ny afo ny fitiavana an'Andriamanitra. Manenena ny amin'ny faharatsiana rehetra ary miverena amin'ny fahamarinana. Oko tena izy fa tsy tsara velatsiro ohatran'Andriamanitra ianao. Dia androany arivo raha misy an'izay olon'izay tongeto, ty fivoriana ty ny fivoriana tsara indrindra natrehanao hatramin'izay. Ny antony dia tsotra, eo amin'ny toerana misy fiovam-po ny misy herin'Andriamanitra mahazo aina manova zavatra. Ka raha vao ianao androany, za dia efa miteny aza miova aloha raha tsy te hita zavatra. Fa raha te hahita ny herin'Andriamanitra, tena mibeba marina. Asehoen'Andriamanitra fa milaza ianao ary akino amin'ny tanteraka dia ho hitantsika eo androany izay devoly tsy tsoka eto tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Fahatelo, rehefa hitan'Andriamanitra fa nandavy ny olombelona tamin'io tany devoly dia nivain'Andriamanitra ny sakafony. Inona ny sakafony men'Andriamanitra azy? Lasa mpinam-bovoka izy. Ny mahazo ny vovoka dia tamin'Andriamanitra namorona ny olona rehefa nanota ny olona dia voaozina ho tonga vovoka hiverina ho vovoka indray. Noho izany ny jentilisa tsy mino an Jesosy ny sokajiana ho vovoka. Ka ny sakafo ny devoly tsy zanak'Andriamanitra fa vovoka jentilisa. Devoly dia mpinam-bovoka. Zay no natonga ny Davida nandresany Goliata. Goliata goavana be fa tsy hitany Davida ny angezany fa mifanekeny fotsiny. Mifanekena tao amin'ny fotsiny hoe olona tsy voafory io. Hitany Davida le point faible hoe tsy olona ao anaty fanekeny Goliata dia izy rehefa avy hoe tsy maintsy vita ianao androany. Androany ariva tia naitra anao. Enoy, rehefa mijery ara-panahy, aza mijery ny alehibean'ny problème. Fa mijerevy ny positionnao ao anaty fanekena. Za olona manana ny Kristy. Za voavela eloka.
za voatasy manana fianana mandrakizay eto anatiko. Noho izany andro any ariva ianao ry sofina marenina, andro any ariva ianao ry vavamona, andro any ariva ianao ry kansera na kanfrera ny anaranao na kansera ny anaranao, tsy problemako zany fa ny zavatra fantatro dia zao lehibe zay ato anatiko no zay misy eo amin'izao tontolo izao. Ary raha mifanazy ny anangana an' Jesosy Kristy tamatiny ato anatiko anova zavatra ayayayayayayayaya. Tsy noho iza, tsy noho iza fa noho izy ary noho izy ho antsika eto androany ariva. Impossible zany hoe tsy ovy zany ny tantaranao. Tia ny takariva nambohim-piorana misy eo aminao sy Andriamanitra. Tsy mahareteka ao an'Andriamanitra, tsy mahareteka ao an'Andriamanitra, tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Faefatra, halleluja, faefatra. Ahoana ny ilazana fa faible ny devoly? Ozy Andriamanitra tamin'ny devoly enoy ny kibonao no andehananao. Genesis 3:7-10. Vao nanomboka namitaka ny olona izy enoyo, vao nanomboka namitaka ny olona izy na elan'Andriamanitra ny vitesiny. Vao nanomboka namitaka ny olona izy na elan'Andriamanitra ny vitesiny. Ahoana moa ny ahatonga devoly nanatongotra taloha fa lasa kibony ny andehanany? Ianao afaka milefa fa manana tongotra. Amin'ny fomba ahoana ny ahatonga ny olona manatongotra mihazakazaka ho azony devoly misatra amin'ny kibony? Noho izany ao anaty fanekena faible izy satria ny ianao mitongotrao ho karakarain'Andriamanitra fa ny azy kibo no andehanany. Zany ny fanantenako ho an'izay manana problema na tongotra androany fa natao andeha ianao fa tsy natao hisatra zany tsony. Fadimy, ahoana ny ilazana fa faible izy? Teo amin'ny azo fijaliana nanitsaka ny lohany devoly Jesosy, satria Jesosy Kristy lahy taranaky ny vehivavy tsy nahalalalahy, tonga olombelona nanana anjara voatendry anitsaka ny lohany menarana. Noho izany ny fahavalo zay miady aminao, fahavalo efa kopaka satria efa voahitsaka ny lohany melohan'ny fotoana edivany aminao. Dikan'izay jambojambena amin'ny maso olona efa voahitsaka ny lohany, ny sainy koa tsy miasa loatra satria efa porotra, ny sofiny mety efa tsy mahare tsara ntsony. Dia zany hoe efa kopaka zany melohan'ny fotoana ekarany eo ambony ringy satria fahavalo efa resy voarosin'Andriamanitra eo ambony tatabia iady aminao. Zaranga tsy mahareteka ao an'Andriamanitra, tsy mahareteka ao an'Andriamanitra. Amin'ny fotoana isokafan'ny sainao, isokafan'ny masonao, mahita hoe zao ny zavatra tenen'Andriamanitra ho anahy, zao ny zavatra hitako fa ataon'Andriamanitra ho anahy, iena amin'izay izy satria izy tsy manana maso loatra, izy mandroaro ny masony, efa voahitsaka, efa voahosy leloha. Halleluja. Fahenina, inona ny fahalemeny fahenina? Jesosy nanova ny toerany devoly, tsy hijoro fa matory. Ozy izy Psalm 119:1, mitoera eo an-tanako ankavanana, amboram-panaoko ny fahavalonao ho fitoeran-tongotrao. Tsy afaka ho fitoeran-tongotrao izy raha tsy eo ambany. Noho izany ny pozisiony tsy afaka mitsangana tsony, fefa filasika eo ambany natao hitsahana. Zao ny lazain'i Jehovah amin'ny tompoko, mipetra eo an-tanako ankavanana, ambaram-panaoko ny fahavalonao ho fitoeran-tongotrao. Noho izany ny zavatra misy dia tsotra, nataon'Andriamanitra ho eo ambany tongotrao izy. Lioka 10:7-10 milaza an'izany amin'ny Baiboly. Lioka 10:7-10. Inona kay ny voasoratra ao amin'ny anaran'i Jesosy? Zao voasoratra ao amin'ny anaran'i Jesosy. Ozy ny ten'Andriamanitra, indro efa nomeko fahefana anitsaka menarana sy maingoka sy andresy ny hery rehetra anana amin'ny fahavalo ianareo ka tsy hisy hampaninina anareo akory zany. Fananafatra fotsiny Jesosy kanefa aza mifaly ianareo satria manaiky ianareo mifanahy, fa mifaliana satria voasoratra ny an-danitra ny anaranareo. Tsy afaky ny ho hitsahanao ny fahavalo raha mitsangana ny toerany, fa tsy maintsy matory izy vao afaka hitsahana. Io ny position prophétique misy azy par rapport au combat.
ny dikan'izay efa lavo aloha vao nasainy nitsanao jesosy zany nandavo azy dia lavo dia nataony jesosy ohatran'izao teo amin'ny lohany ny tongony dia ianao koa avy any zany mba manao ohatran'izao miaraka amin'ny jesosy satria efa filasika izy vao natsony ianao ka androany hariva zay mitady hananinanika rehetra mijoro ampahory ianao satria manamby ianao amin'ny fahotana lava manao zay fomba iodikodinanao lava izy zany mandresy lahatra amin'ny fahotana ohatra mitao edena foana dia raha vao tsy tonga saina ianao fa manamary tena ao anaty ota dia tadidio aringany tapoko amin'izay araha miveriny jesosy ka taraiky dia hoaiza ndefa rahanao any amin'ny elo misy zanaka denonareo tsara fa misy le mpanan-karena ratsy fanahy ny antso an'ny abrahama raiky eo zanaky abrahama izy nefa tany amin'ny elo noho izany any amin'ny elo mety misy pastera any amin'ny elo mety misy evangelista any amin'ny elo mety misy apôstôly mitonantonana any amin'ny elo mety misy docteur na mpampianatra satria tsy dina tamin'ny zavatra nampianarina ny fankanesana any an-danitra tsy titra na anarana hoentina ao anaty fanompona fa fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra tsy izay manao amiko hoe tompoko nidry ny fanjakany lanitra fa izay manao ny sitrapony raiko izay ny an-danitra maro ny laza hoe efa namoaka dia mita mianaranao zahay efa nanao an'izao zay nanao asa lehibe do jesosy tsy fantatro nareo fa maninona ny tsy fantany nefa jesosy nitsena dia eritrereto révélation inona no mitondranao hoe rehefa zanak'Andriamanitra dia tafiditra ny lanitra foana ninona nataonao fitaka zany le ho avy mihitsy apakatra no ny tena tsy halala ary tsy hafantatra anao raha tsy miovy ianao androany arivo raha zanak'Andriamanitra ianao ka efa niodina verena aingana hoa ho avy jesosy fafito tsy manatsafidy amin'ny hoavy ny devoly satria Andriamanitra efa namaritra ho azy ny elo mandrakizay tsy misy fanantenana intsony ho azy nahoana moa voary tsisy fanantenana no hatonga andreo ho kivy amin'ny zavatra ataony izy ara tsisy fanantenana intsony ary izy mahalala fa kely sisa ny androny ianao mbola manana mandrakizay azonao iainana iarahana amin'ny Jesosy ianao mbola manam-panantenana raha isan'ny velona afaka ny ovy teteny aminao raha mbola misy fofonay eny ambavoronao mbola tsy tarany fotoana itenenanao amin'Andriamanitra androany ianao ndrehetra ilaiko Andriamanitra ianao ny tena faniriko fa raha zao fiainana zao no metranao fo mandalo zao fiainana zao androany arivo tika anao hitsangana amin'ny toerana misy ianao tika anao hitsangana amin'ny toerana misy ianao halleloia mandalo zao fiainana zao ary tsisy nazo antenaina amin'izao fiainana zao fa Jesosy no antenaitsika amin'ity takarivo ity raha eto ianao ao anatin'izao iry zao vola ve arena ve atsaratare io atsaratarenao io androany ianao mety belle be na beau be fa raha vao mihoatra ny 40 mandana mijery fitaratra zay zao na isany hoe bogosy teto amin'ny tanàna fa lefy ihany ny antony rehefa manomboka mitombo ny taona dia manomboka miova ny zavatra rehetra tsy azo ametrana fitokina ary tanora ny taona dia anao mety manontany teny pastera zaho mbola miandriandry taona mitovy aminao mihitsy vao hiverina amin'ny Jesosy any amin'ny fadimadimapolo fa za zao mbo jeune eno ty teniko ty ny fahatanyrana tsy miankina amin'ny taona naterahana fa miankina amin'ny taona afatesana misy olona 30 taona fa maty amin'ny fadimy 30 taona fa accident fa misy olona efa 50 taona fa mbola velona ka hatramin'ny fa 20 taona mbola manana 40 ans izy zany ny ainana mihoatra n'ole olona 30 taona tsy nanolo tena noho izany aza fatra-pangatakandro iteny hoe za mbola miandry rapitso mbola miandry rafakapitso fa za mbola tanora vao mandre an'le feo ianao tsisy tompony apitso zany fa ny fiainanao eo an-tanan'Andriamanitra omeo an'le tompony fiainana amin'ny fotoana izay nomeny mba ho tombony ho azy dia hitanao fa omeny tombonandro ianao noho izany aorianany androany ndaontsika rehetrarehetrarehetra tena hanompo an'Andriamanitra midira any amin'ny fiangonana manetretena mivavaha amin'izay hanomboka zava-baovao amin'ny fiainanao Andriamanitra ka raha eto ianao amin'ity takarivo ity tena resy lahatra ao anatin'ny fonao fa anatona an' Jesosy ao anatin'izao iry zao dia ataovy azo antoka fa akety aloha ianao tena hiteny amin'Andriamanitra hoe ianao Jesosy no ilaiko ianao ndrehetra tena fiainako ao anatin'ity fotoana fohy ity mangataka antsika zay tena mangeta eto zay tena mangeta eto alleloia an Jesosy Kristy androany ka vonina ny avao ny fanoloran-tenany vonina tena hoe eto amin'ny Jesosy androany ny rehetra momba azy aza menatra na izy tsy olona ny amonjy ianao tsy zavatra tsy izaniza ny amonjy ianao tsy zahay ny amonjy ianao Jesosy Kristy avy any Nazareta no ilainao miasaka zahay ety aloha fa mbola malalaka ny toerana ety aloha afaka hiara hivavaka aminao zahay ary afaka hivavaka manokanao anao ihany koa ao anatin'izany halleluia
Aza menatra makane sy tielo Zafiainani izao miovavova zao tontolo izao olorava indray mpimaso zao rehetra izao fa izao tsy afoiana aretina saloza mampahoy fiainana tomany sy aza menatra mamsalasala tokava ty anao fa ivavaka ho anao zay aigana de aigana de aigana de aigana halleluja sikurutanda nuasejini fiainani zao ti anao Jesus ni volave faefanaku bikiasu Hallelujah. Asa mena tudo zanfa tsiulla ne munjeno. Jesus ne munjeno. Matuki fizau e fanares so tudo Canes atianareu se me asafacha sara netana faizau anu menareu fizarana retina saluza mampau Isso la wanatu fandura tera di cassina de vantas. Refam suka to food. Asa da fafa me ketielu. Son to na sara yiti na manau. Hallelujah. Dia no Jesus. Dia no dino. Hallelujah. Mi verena. Mi verena. Hoanareo eto aloha soanzany mpitoerana koa lavitafitra kely a
na ny tokantrano maheno anay androany misy antso anankiray avy any an-danitra fatary fa mifempotony eto an-tany a misy farany zany no mahatonga an'ilay olona fantatra hoe ela be niaraka taminao iny misy fotoany tsy tafaraka aminao tsonina teo eto azy androany ny fofonay eo ambahavoronao no amaritra fa mbola isan'ny velona ianao ary baiboly dia milaza fa raha isan'ny velona ny olona dia mbola misy antenaina ny aminy androany ariva tena tehiteny aminareo a fa sarobidy eo mason'i Jesosy nareo raha tianareo a ny an'olo tena ho an'i Jesosy na ny lavitra any ianao na ato ianao aza menatra ho anareo tonga ety aloha atsangano ny tananao ankavanana fa hivavaka ho anao zay atsangano ny tananao ankavanana fa hivavaka ho anao zay tena hibebaka amin'ny fonao manontolo ianao tena hiteny amin'Andriamanitra ianao hoe faniriko sy filako ianao Andriamanitra ianao ny rehetra amiko ianao ny fiainako satria ianao ny mandrakizayako ianao ny miazona sy manomana tontolo tsara lavitra ho aho mihoatra no ty tany ty ataovy isan'izay ianao Andriamanitra asandato mivavakao asandato mivavakao dia mitenena amin'Andriamanitra tonga eto Andriamanitra ifonako eo anatrenao ny fahatsoko rehetra ifonako eo anatrenao ny faratsiko rehetra tsapako androany Jesosy fa tsy hitondra fiainanao aho raha lalana lasa rehetra nandehanako tamin'ny tsy sitraponao na inona fahazarana sy fatorana rehetra nentina angeja ny foko sy ny fanahiko ka raha tonga tsy tafaray tanteraka taminao tia ny takariva Jesosy io saotra fanomenao tombonandro aho mbola nahafahako na natanteraka an'izao fotoana sarobidy izao iombonako fo iombonako saina iombonako fanahy aminao indray androany raha isoa Jesosy io raha isoa Jesosy io raha isoa ho anao raha isoa dia vozindray ho anao mila anao ny fiainako Jesosy saotra ny amin'ny ranao sarobidy izay nalatsaka ao ho famelana ny fahotako rehetra ary androany Jesosy no anolorako tena vaovao indray ho anareo le manangantanina rehetra resy lahatra mifonareo fiainareo fanolotra tsy misy atakandro fa mifonareo manontolo ny fiainareo an Jesosy avy any Nazareta raha tena ho amponareo zany dia valio hoe manaiky zahay pastera avereny mafitsara manaiky zahay pastera noho izany fanekenareo zany dia afaka mandrosinareo androany ao anaty fanekena andray azy ao anatinareo avereno miaraka amiko izao vavaka izao Jesosy androany arivo mila anao zahay tia Jesosy vonjeo androany Jesosy raisiko ianao ho tompoko ho mpamonjiko manokana midira ato anatiko manjaka ato boko sorata ao boko ny fiainana ny anarako zanak'Andriamanitra mino a Jesosy fa favela ny eloko ary zanaka mpandova fiainana mandrakizay anao a Jesosy sotra tompo amen aza hidina ny tanareo fivavaka ho anareo raiko amin'ny anaran'i Jesosy izay rehetra nanolo tena androany aoko voatahiry ary satria mbola tsy taro ny fotoana fa mbola ao anaty mifempotona izay mbola afaka manomana mifonay tsara iantso ny anaranao isy hifankahita aminao tompo Jesosy aoko reny tanana mitsangandreny tsisy ho adinina ray azy amin'ny fotoana iverenao apakatra amin'ny fiangonana ary amin'izany fotoana izany Jesosy malalo rehefa neny trompetra dia ho vany zahay hitafy tsy fahalovana fa eona aminao ary ao aminao mandrakizay mankasitraka Jesosy sotra ny amin'ny famonjena sy fitiavana feno izay nanovanao anay androany ho voninahitra ny anaranao amin'ny anaran'i Jesosy amen taontsika ity tanana mafy an'Andriamanitra halleluja maza ho toerantsika rehetra miarabanareo nateraka indray mbola misy vavaka atao anareo ny anaranareo reny hoentina kely nanolo tena rehetra misy mandray ny anaranareo hitondrana mambavaka anareo rehefa vita ny fotoana reny olo reny raisina ny anarany
ataovy azo antoka fa azo ny anaranao izy hitondrana mamavaka anao a ny amin'ny fitehirizana antsika sy ny amin'ny fitohizan'ny fanompoantsika an'Andriamanitra raha etsika tsara avy androany a efa vonona ve le toerana atsangana ny tanany marary rehetra aiza misy marary atsangana ny tanany marary rehetra maka toerana kely marary a fa androany a araky ny fanekena ny fiarahana amin'ny tompo midina avy any arina ny pasteur miakatra tandindiny Jesosy Kristy nidina zay le profetika zay le endrika ara-paminaniny iseon'le izy miakatra noho izany a ataovy azo antoka ny fonao fa miomana tsy pasteur amin'ny manasitrana Jesosy Kristy ny manasitrana zara zany samy hafa ny fanomezam-pahasoavana fa ny mpanompon'Andriamanitra rehetra dia hivavaka ho anao zahay amin'ity takarivo ity a ndao rehetra tsika hitsangana dia hofafantsika any amin'ny lanitra ny tanantsika hivavaka tsika hiantso ny fanan'Andriamanitra fa ny fanahy mpanasitrana aza mandeha anao raha tsy mandray kasika amin'Andriamanitra androany za tena mino fa ty takarivo ity Andriamanitra hikasika ny tsirairay avy izay tonga eto amin'ny fanasitrana amin'ny fanafahana amin'ny fanovana ny zavatra rehetra amin'ny anaran'i Jesosy masino milana ua zay tonga rehetra eto hivavaka ao amin'ny mararitsika avy mitandahatra amin'ny sisiny iny ataovy amin'ny sisiny Vina indrindra anaraka amin'iny lalana efa misy ny tompona andraikitra rehetra iny a manaraka fandaminana amin'iny a azafady indrindra zay rehetra tsy marary a angatahako mba hanintsitra ny tanany amin'ireo marary rehetra zay entina mambavaka androany miara mivavaka tsika rehetra tsy olona ny anao ny asa eto ary tsisy olona anankiray miavaka amin'ny rehetra eto fa Jesosy no hiasa eto androany arivo ary amin'ny alalan'ny fivavaka maro
dia hitranga eto mihetsika Andriamanitra, mikasika Andriamanitra, mifanafana Andriamanitra amin'ny anaran'i Jesosy avy amin'ny Nazareta. Avy hatrany dia manao hoe sempa ny mpiandraikitra rehetra sy ny mpanompon'Andriamanitra rehetra aoriany vavaka. Halleluja. Hoan'ireo marary apetrao amin'ny faritra marary ny tananareo, apetrao amin'izay faritra marary ny tananareo.
Alleluia. Då tsika teka mafy an Jesosy e. Ataovy tsara ny tompo. Alleluia. Izy mianaka reto a voninahitra an Jesosy a fanikasian'Andriamanitra niaraka teto a izy mianaka. Amen. Ny zavatra misy a Madame Sylvia narary lamosina nandritry ny 5 taona. 5 taona narary lamosina foana fa tao aorian'ny fotoanandroany a rehefa nivavana sy nametrahatana dia sitrana rereto lamosina orakoraka be ho an Jesosy. Afaka tanteraka ve ianao? Afaka le lamosina? Alleluia. Manaraka ny zanany a nararo ny tratra zany aretina voakaniny zany ohatrany hoe nampisavian'olona. Fa misaviana nandritra ny efa-bolana dia mamay foana ny hoditry ny zanany. Efa-bolana namay foana. Fa androany voninahitra an Jesosy a tsy mamay intsony. Orakoraka ho an Jesosy. Zay no izy. Tena laza ho an Jesosy ary a. Dao maritsoboko a. Sona betsaka. Alléluia. Manaraka ondray a Madame Albertine. Ny olana taminy dia tsy afaka mihodina mihitsy io lamosiny io fa maharary be a tamin'ny natongavana teto ary andro vitsivitsy zay. Marina ve zay Madame Albertine? Marina zany to. Fa rehefa natao mivavaka teo a maivana be le izy. Le zavatra tsy azonao atao hoe ataovy zao. Mihodina miakavanana zany tsy afaka mihodina raha tsy manaraka mivatako fa zao fa afaka mihodina. Ataovy hoe andaontsika hitehaka mafy eo an Jesosy. Alleluia. Alleluia. Amen. Mandroso tompoko a. Eto tompoko. Raha lahy ihary a fivotosana ao amin'ny kibo nandritry ny enim-bolana. Amin'izao fotoana izao a sitrana miaina le fivotosana zany marina raha lahy ihary. Amen. Marina zany. Sitran'i Jesosy ianao zany. Tompoko afaka tompoko izy dia ohatrany tsy be vokatsony. Dao tsika tehaka mafy ny Andriamanitra. Jesosy malala ny fivotosana. Alleluia. Tain'Andriamanitra ty. Claudia, ny tanany a tresatresaka marary be. Ohatrany ahoana le izy? Tresatresaka be ny tongotra sady mangifiry be sady tsy afaka mitsotra fa zao izy efa mitsotra. Atsotra hoe? Marary zany taloha. Amin'izao tsy maninona. Marary azy a manao an'izany tanana sady mitresatresaka be fa amin'izao a efa maivana rehefa tao anatin'ny vavaka teo. Andaontsika hitehaka mafy an Jesosy. Tsy misy tsy hainy atao a dia raina Jesosy a. Vombony kely tomboka azafatsy tomboky a. Rivera nararo nanavy be izy niditra teo a. Tena ono moa fanazavanao teo tena tsy nahazo aina mihitsy nalemilemy. Nalemilemy. Efa afaka. Alleluia. Ny zavatra nisy a nalemy izy a narary andoha a nanavy a tena tsy nahazo ainy fa tao ariny ny vavaka sy ny fametrahana tana teo dia sitrany ianao zao. Sitra. Dao tsika tehaka mafy an Jesosy e. Alleluia. Fifaliana. Izy dia fifaliana. Mangiry firy be io maso io sady marary azy a fa rehefa mivavaka teo a dia afaka le izy. Efa tsy marary tsotra fifaliana? Ento. Iza nanao an'izany? Jesosy. Andaontsika hitehaka mafy eo an Jesosy. Sitra ny fifaliana. Mandroso rakizy a mandroso eto ampovoambonitsika. Izy tela dia tsy nisaraka mihitsy fa tea amin'ny voninahitra an Jesosy hono izy a. Zao ny zavatra mitranga le rahalahy kely ato ampovoany hony a narary nify be mihitsiny ary fa volombelona izy mirahalahy miaraka eto
fa amin'izao voninahitra an jesosy ny a sitrana le ampovoany asorakoraka mafy an jesosy tena sitrana velo izy Ie. sitran jesosy Oui. tsy marary tsony Oui. oui dao tsika teaka mafy an jesosy alleloia tain'andriamanitra nareo telo milalakily ary alleloia asorakoraka be amany tompo Alleluia! Andaotsika ity tanana mafy be ho an'Andriamanitra. Firy aloha faly ny amin'ny fahatanteran'ilay roa andro teto soavy masoandro. Tianareo ve nitohizan'ilay fanompona teto? Andaotsika ity tanana mafy be ho andreo pasteur malalatsika zay tena mpanompon'Andriamanitra tianareo satria zareo nanomana n'ity fotoana ity any FMS ity tanana mafy be ho an'ny fikambana mpitory filazantsara eto soavy masoandro. Orakoraka mafy be ho an'ny zareo. Dia andaotsika hideran'Andriamanitra amin'ny hira anankiroa aloha tena ataontsika mahafana mitoradzovo ty toerana ty ho voninahitra Jesosy Kristy irery ny amin'ireo olona rehetra izay niova fo ny amin'ireo olona rehetra izay nanolo tena ho an'Andriamanitra ny amin'ireo olona rehetra izay nikasian'Andriamanitra ny fony ka nandroso hanompo anazy ny amin'ireo mponiny lanitra voasoratra be dia be androany mihoatra lavitra no mifamantarana sy fahagagana rehetra zany orakoraka mafy be ho an'Andriamanitra. Le loha amin'ny fiderana rehetra izay rehetra reto miaraka amin'ny ekipa rehetra sy ny mpanompon'Andriamanitra rehetra iny izay mandohalika mamerina ny voninahitra any amin'ny Jesosy. Ny zavatra rehetra izay nitranga teto soavy masoandro nandritra ny roa andro dia tsy herin'olombelona na fahendren'olombelona na fahefan'olombelona fa vokatr'ilay anarana tokana izay tononona ary eken'ny nofo rehetra eken'ny any an-danitra eken'ny eto an-tany eken'ny any ambanin'ny tany ny anaran'i Jesosy Kristy avy any Nazareta. Aoka izy rery no hisandratra aoka ny voninahiny rery no hiseho fa verina amin'irery ny voninahitra mandrakizay. Izy mendrika sy maty ho antsika. Izy nafohy zavatra rehetra ho antsika ary amin'ny anarany namonjena antsika satria noho nanolorany tenany nanaiky ho faty teo amin'ny toerantsika. Ndaotsika ity tanana mafy be ho azy rery mandrakizay orakoraka mafy be ho an'i Jesosy. Halleluja. Raikitra re izay faly ndao hitsangana ho an'ny tompo are ndao tsika hitsangana. Dia zao io fiombolantsika fanehoam-pifaliana raha misy zavatra zao hofakofaka any ho fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra raha iso azy. Izay faly ataovy ohatr'izao. Ndao aritsika akopakopay amin'izay
eo amin'ny sayara azana diadia fatagna mafatombo io sono passato un tela na diamante senza mi alante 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 senza una gamba fuese Take it
miaraka nanatototra sy nanatanteraka ihany koa na tsy fantatsika aza ny ekipany misy mazava ndao itiatarana mabe retarian pasteur Rado Ravelitsôna sy ny ekipa eto Soavy Masoandro zany misy mazava zany ary anisany avy nitety a Madagasikara zany fa zao ny zavatra mahavarina tsisy tsony hoe HVKL tsisy tsony hoe misy mazava fa lasa Jesosy no torinay afaka mitondra an'izany anaran'izany foana zay naiza lena iorakoraka mafanadamantsy alohany dia rahantsika n'Andriamanitra faraparana eto alohany isa rahantsika eo anatin'izao fiderana zao dia tsy haiko tsy saotra ny ekipa rehetra misy izy ireo avy eto Soavy Masoandro misy avy any Antananarivo dia misy avy any ivelany Madagasikara tonga eto misy avy any Mahitsy tonga eto misy ekipa be dia be miaraka amin'ireo pasteur samalala rehetra eto Soavy Masoandro sy mipiara-miasa aminy ny fiangonana manokatra varavarana ohatra ny tany Mazanga miaraka daholo ny apokalipsy ny rehetrarehetra zay mino an Jesosy rehetra tafaraka ary teto Soavy Masoandro koa isaorako manokana anareo pasteur tena avy ato ampokony isaorako manokana anareo fa mana nyty tanàny ty ranga manana anareo ndao itiatanana mafy be ho an'Andriamanitra halleloia andao irakoraka mafy ho an'Andriamanitra so
misaotra ndraiky ekipa malala rehetrarehetra ihany koa chorale ny chorale fiombonana ny musicien ny technicien zay nanangana an'izao tsy matory andromanal ny ekipany club d'enfant ny corée ny ambassadeur mahombo velona be alleluia ny vidéaste sy ny vidéo ny ekipa ny vidéo rassuré mihitsy raha sefy nitarika verra naifson teka mafeon'andriamanitra new call da miaraka amin'ny pasteur Njiva teka mafeon'andriamanitra Joseph Daffy sorana kio Botkely sorana ihany koa Liwan Juda sorana ihany koa amin'ny fanomanana sy fikarakarana pasteur Radravel John mivady sy ny famiany sorana ihany koa angamba mety sarotsika fa tonga ety ihany koa anisa mafana fo ao anatin'ny fikarakana momba ny asan'Andriamanitra ary tsy manadiny mihitsy Taotolandry sorana ihany koa Vady Amanjanako Piso Murakuraka Mafeon'Andriamanitra Rakta Sats Rakta Woo! Joy, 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 oh joy. Aufa fotsiny tananao. Joy, joy overflow. Dia sady misaorana ny Andriamanitra ny amin'izay voarainao androany. Efa lasa ny zavatra taloha. Efa olo-baovao ny soavy masoandro e. Efa any Jesosy ny soavy masoandro. Mitoera amin'ny fifaliana foana. Ninninona amin'izany. Mifalia mandrakariva ao mitombo. Tononona amin'ny soavy masoandro izay fifaliana mihoatra zay. Zay lay leo akaikinao dia tonony aminazy zay. Ho faly foana ianao e. Ho faly foana ianao lalahy. Joy, oh joy, joy overflow in my life. I got joy, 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 joy. Ataupun sota la tiga internet. Ataupun Isola tiga yang jua MC Aldosi Danichi. Yola mirakura kama bewa Yesus. Demi alam son.
Ika intelo tsika haleluya ho an'i Jesosy miaraka amin'ny tanantsika ohatr'izao. Isa, roa, telo. Haleluya! Haleluya! Asy orakoraka mafy be! eny aratovoko a sarotsika mo eto foana satria mahafinaritra manovony tompo e kanefa manapetra ihany ny fotoana dia tsy maintsy voatery faranana zao fotoana zao fa rehefa tonga any an-danitra tsy misy fetra fa fiderana mandrakizay noho izany dia misaotra antsika rehetra nahatra hatramin'ny farany tao anatin'ity fotoana androany ity. Misaotra ihany koa ireo tompon'andraikitra rehetrarehetra tsy voatanisa eto daholo izy rehetrarehetra fa zava-dehibe ny fahatanteran'izay fotoana izay. Tiako tenenina aminareo fotsiny dia zao hoe ny tenin'Andriamanitra izay notoriana teto a raha katoavinao zany tenin'Andriamanitra izany dia hanovanao zanak'Andriamanitra ary rehefa zanak'Andriamanitra ianao dia tompon'andraikitra aminao Andriamanitra ka na dia mesarotra ara zao fiainana izao dia manana lalana mohananao foana Andriamanitra ry havana. Noho izany dia mino ahako fa noraisinao izany tenin'Andriamanitra izany. Ho faranantsika ny fotoana andeotsika hivavaka hisaotra an'Andriamanitra, hivavaka tsika tompo. Misaotra anao izay tompo fa tanteraka soamantsara ny fotoana rehetra izay nataonay teto tamin'ity fotoana ity nanomalina ny androany. Saotra anao izay satria raha tsy ny fandaranao dia tsy tanteraka izany ary izay rehetra nataonay teto dia nataonay izany ho voninahitra ny anaranao. Raha ho faranana izao fotoana izao satria tsy maintsy faranana satria mbola eto amin'izao tontolo izao izahay dia apetraka am-pelantananao reto olona tsy raray avy reto samy tonga any amin'ny tokantrano izy ireo tsy raray avy. Zany no angatahako arovy amin'ny loza, arovy amin'ny fakapanahy, arovy amin'ny zana-tsipikany devoly izy ireo. Zany tompo no angatahako ao anatin'izao fotoana izao. Da io manokana tompo i pasteur Rodolphe sy ny ekipany ao anatin'izao asa fanomponana metrahana azy izao mba ho tena lasa lavitra izy ao anatin'ny fanomponanao sy ny asa nametrahanao azy. Misaotra tompo ho anao ny voninahitra mandrakizay. Amen. Yes,
isaorantsika n'Andriamanitra ny mpanompon'Andriamanitra nitondra antsika tanaty fiderana teo a MC Aldo sy Denis G. Tiaka mavo an Jesosy.